Aiza izy izany e? Efa henonareo ve? Mandeha tsara sady milay no lasa mitsitsy kokoa ny internet miaraka amin'ny Airtel. 15 ariary fotsiny ny mégaoctet. Eny hoa! 15 ariary ny mégaoctet. Mbola mora noho ny any amin'ny cyber rehefa mi-surf. Koa inona no andrasana? Internet milay! Internet amin'ny alalan'ny crédit, mora sady mitsitsy no tsy mila kaody. Airtel. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Ia, akory lahaly e! Akory lahaly e! Tsara be mbarakaly e! Manakory aby za madigny fa ze atao tsy nanana tô e metimety ya andreo lahaly rô e ya Flore ty Flore ya Flore manaitaitra satria indraikindraiky tsiky magnadigno fô misy moziky misy hira zay Lalaovina jiaby anty antsinanana aty ya ka zahay moa kiakandro mihira harivariva koa de mbô tsy hanadinoanareo za za moa Flora Flora nisy fotoagna zany rô nandeha nandeha tandafy de nisy nanamia tomobile misy printer, misy BMW fa tsy afaka nalefa satria antegna aty boaka Tamatave nefa tsy afaka namoaka tomobile amin'ny port de namena anjare tany le tomobile zegny ampiasaindre de alefandre aty ny nafarako zegny izy raha tsy eritreretina ana ana mampiasa tomobile ty alefana vola. Hum fa zay mbô hampatsiahy antsika taminay aty any misy kaiamba, misy sperset, misy farvem, misy maro reo. De ho avy zay fa sady manararaotry resaka feel good nareo ty zegny amin'ny hoe ny spectacle andraisanay anjara aloha eh amin'ny piment café dia Vadiana KT zegny ravoravo mandinika anazy ho avy eo fa mbô antsiarovinareo anazy misy ma reto lohan'ny titre na hira reto a, misy ny dimy mianaka hono izy ireo hasambarana maziny any Dede Fenerivo, misy koa ny Philomène ya ataontsika mampitokiky izy Philomène ya ya ze fetsifetsy zegny mahazo vola ya misy lehilahy manambola satria antsika mahay boule Misy koa ny mbola goavy e! Izy igny e! Ya, i Torana Kivama izy igny raha koa. Misy koa ray manambitamby lavaka, lavaka mila tambitambazana koa. Misy rotsy, rotsy ah. Dia zay e, anaoviko hira ray nareo, hira ampoaratiagna sa afo-pitiavagna ataoko aminareo, amarikaragna ity feel good ity, dia mankalaza fotoagna e, Flore e! Flore avy aty alefantsika izy. Tsim tsim tsirim. Ya, mozika zegny atao vava koa. Hum. Matetika mantsy ireo tanora e, maneritreritra tsy satry, andao hamoy ity tany izay feno fijaliana na sy tomany. Mpifankatia efa vita faniakiana no lavinao fa hoe manimba firenena. Hey, tadidinareo zegny de samy mbô mihirahira tsika jusqu'à 45 toaka fa novidiana tamin'ny Oscpo Ambatondrazaka zegny e! Ya, de manantena antsika mbola hihaogna Flore avy aty Antsinanana représentant mpihirahira aty a! Mankalaza anareo e! Andro lahaly reo. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa ny. mihitsy efa entin'ny rivotra e! Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi-be. Sandahana et compagnie. Iza miantso anao? Fandriako. Fa iza moa, fa iza moa Gérard amin'ilay izy e? Za. Ko lazain'ny olona fa i Gérard no nandalo teo izy izy. Tsy fantatry ny olona mihitsy i Gérard sy i Marco. Marco iny, Marco iny. Gérard. Lazain'ny olona fa teo ilay Gérard le amin'ny foyer iny nisakafo teo. Iny Marco. Eric ve tonga aty oa? Ah, Eric mipetraka aty ve dia tonga ary? Ah, pas comme Pas ça. comme ça. Miarahaba antsika rehetra, miarahaba Salama. Francis, i Antsa, Théo, i Nessie, i Larissa. Salama tsara daholo. Salama e, salama Tsara zany, daholo. tsara zany, tsara zany. Tsara maraina ity, tsara maraina. Tsara, satria efa tafiditra ao anatiny tanteraka kosa angamba izao ny lohataona e. Tena mba tsy isalasalana intsony izany na dia mbola mangatsiatsiaka aza. Satria tsy maintsy mangatsiaka foana ny maraina na dia lohataona aza. Maraina sy hariva, fa ny alina mafana be. Ny ny amin'ny atoandro mafana tsara mihitsy koa. Mahafinaritra ny mafana ka. Ary ny tena izay vao avy any amin'ny faritra andrefan'i Madagasikara dia maheno mihitsy hoe manevokevoka any amin'io faritra andrefana io. Ary efa mitovitovy aminy ny hafanana eto Antananarivo eto a, amin'ny atoandro. Fa ny maraina, ary io no tandremana tsara, indrindra fa ho an'ny ankizy. Izao moa izany efa betsaka ny ankizy mandeha mianatra. Tandremana ho an'ny ankizy mba tsy hilalao amin'ny zavona vao maraina fa rehefa pe amin'ny masoandro rehefa avy eo, na olon-dehibe ihany koa, asiany ny aretina soamatsara mararirary an-doha vinany vinany hafahafa izay hozy ianao hoe coronavirus angaha ity? Tsia tompoko, 400 mahery no natao test omaly ary dia 41 no nitondra an'io tsimokaretina raha ny valiny raha tsy diso aho, izany hoe eo ho eo amin'ny 10 isan-jato eo izany ny tahan'ireo olona izay mitondra ny tsimokaretina amin'izay vita test, izay vita fitsapana, fa dia mbola mandrava tokoa aloha ity aretina ity. Aloha tany Mahajanga mantsy ny tena aloha teo an, nandritra ny faran'ny herinandro teo dia somary taterina ihany na izany na tsy izany aza fa satria ny zavatra hita dia izao, isika eto Antananarivo an, tena azo lazaina fa mbola manaraka ny fepetra rehetra, mbola manaraka isika raha ny fanampenam-bava sy ny, manakona angaha ity zavatra ity? Manakona ny tarehiko? Raha ny fanampenam-bava sy ny elanelana iray metatra izay zara fa mielanelana iray metatra, ny fanasana tanana isaky ny teteky amin'ny tsiranoka famonoana otrikaretina, fa ny any Mahajanga tompoko manomboka misy tsena izay mantsy eo ananona, tsy hoe manomboka misy tsena fa misy tsena ny etsy amin'ilay antsoina hoe Antsiafabositra. Eo akaikikaikin'i Antsiafabositra, tsy haiko ny anaran'io toerana io an, Tsararano, Ambodirano, tsy Madiorano. Raha forony letsy fa tsy maninona. Eh, any ho any amina, tsy dia tiako loatra mamorona anarana tanàna ohatran'iny satria misy le tanàna ka, ary tsena anisan'ny be olona be mihitsy manakana ny lalana aty amin'ny lalam-pirenena mihitsy, tsena sabotsy io andro io, satria ny ao Antanimbary dia tsena alahady, fa ny eo Berivotra dia tsena talata. Berivotra cinq cinq, zay very anarana hoe cinq cinq, rehefa nanontaniana moa ny olona hoe inona maha cinq cinq an'izy ity, hay 55 kilomètre avy any Maevatanàna kay eo, zay no mahatonga an'izy io antsoina hoe Berivotra cinq cinq, fa Berivotra Fa ny io anarana aloha tena Berivotra fa tokoa. Berivotra mihitsy io toerana io, Berivotra mihitsy. Ein, dia lasa nantsoin'ny olona hoe Berivotra cinq cinq, dia lasa anarana ilay izy, fa misy tanàna manana anarana anankiroa ao alohaloha ao, alohan'ny fiviliana eo amin'ny dozy, ho an'ny tsy mpandeha any amin'io toerana io moa dia tsy mahalala hoe aiza ny eo amin'ny dozy, Ny eo amin'ny dozy dia eo amin'ny fiviliana mandeha mankany Marovoay. Eo amin'ny 82 kilometatra avy any Mahajanga izy ary afaka enina kilometatra eo ho eo avy eo Amboromalandy. Amboromalandy dia manana anarana anankiroa. Amboromalandy no fiantsoan'ny daholobe azy. Andeha ho aiza ianareo? Andeha Amboromalandy izay. Fa ny anarany etsy amin'ny taratasy, amin'ny ara-panjakana, Ankazomborona. Zay no tena anaran'io toerana io. Ankazomborona no anarany an, commune Ankazomborona. Fa ny olona dia miantso azy Amboromalandy daholo e. Tsy famerana moa izany fa dia. Ilay le hira le Amboromalandy e tany misy anay e. Amboromalandy e tany misy anay e. Aiza ho aiza tany misy anao. Amboromalandy aho ho an'izay tsy mahatadidy aho satria betsaka ihany ireo olona avy ety Antananarivo mandeha manao vakansy any Mahajanga dia ilay misy an'ilay rano be ankavanan-dalana raha andeha ho any, ankavia izy raha efa avy any, dia rano be ny atao ankavanana dia misy digue. Misy ohatran'ny tamboho be io manakana an'io rano io mba tsy hihoatra ny arabe, hitanareo ve izany? Dia ato ankavia kosa tanimbary be, ka rehefa misy havoana ery amin'ny farany taza-maso ery, Marovoay io. Eny ny atao hoe Marovoay, ary iny tanimbary be iny no anatin'ny, tafiditra ao anatin'ny lemak'i Betsiboka. Ao anatin'ny lemak'i Betsiboka iny satria ao ambadimbadika ao no mandalo ny reniranon'i Betsiboka mampitohy an'i Marovoay amin'i Maroala, amin'i Manaratsandry, Ry Maroaro aby rehetra io e. Ze Manaratsandry any misy tanàna be any ambadibadika any zay tsy maintsy mandeha lakana mandeha mankany. Aiza? Marovady zany dia tsy tantara. Mahita atao nareo. Omaly dia efa saika nieritreritra ny hiakatra teto ihany aho fa tratran'ny tsy nampoizina eky izaho aloha omaly iny satria dia Nandeha nitsofoka tany amin'ny fasan'ny karana fa nisy entana ho aterina. Fa niova dia niova io fasan'ny karana tompoko ary tsy hitako hatramin'ny lalana mitsofoka mankao. Satria efa dify aho vao aiza ilay lalana mitsofoka efa tonga any amin'ny lalana oa Tsiroanomandidy, Antsirabe, oadray efa tsy izy intsony ity. Voatery nanao fihemorana, ny dia miverina, nanao dia miverina dia izay vao nitsofoka. Fa milamina dia milamina ao amin'ny stationnement ao amin'ny fasan'ny karana ankehitriny. Fa dia mila satria mity vavahady ilay izy. Taloha manko tsy nisy vavahady teo, misy vavahady mihidy izy amizao fa tamizany izy tsy nisy vavahady nihidy de ao anatiny ao a. Fa ry mpisintona mbola ao ihany? Tsy maintsy. Tsisy tsony, tsisy an'le mpisintona entana tsony, le hoe eto ty le entanao, tsisy an'ireny tsony, tena efa milamina be mihitsy. Any anandray le mpisintona telephone no any Ah, le mpisintona hoe andao maka ty, Ah, hoe andao ty sy Anaovana perruque rasta, ah rasta, ty rasta. Tsy misy an'ireny tsony, tena efa milamina. Tena efa milamina ao ka i Mahajanga izay ao anatin'ny fampahalalam-baovao izay henontsika dia toa ohatran'ny hoe nikisaka nakany indray ny foiben'ny coronavirus fa rehefa tonga any ianao tsisy miraharaha izay fepetra ara-pahasalamana ny olona any dia olom-bitsy ary ity ny zavatra mampite-hidera eny an-dalana Rehefa ny vahoaka tsy manao an'ireny arovava orona ireny, ny miaramila, ny polisy, ny zandary izay mifanena aminao manao azy soamatsara daholo. Na eny amin'ilay toerana tsisy olona, na ohatran'ny hoe misy misy gendarme anankiray mandehandeha eny ohatran'ny hoe andeha hividividy zavatra etsy izy, mitondra harona lery andeha hividy zavatra, mametaka arovava sy orona izy. Izany hoe mba te ho modely izany an, misy baiko angambany, mino aho fa misy baiko avy any amin'ny lehiben-dry zareo hoe aleo mba manaraka fenitra isika amin'ny fepetra ara-pahasalamana amin'izay mba mba ataon'ny olona hoe modely eo amin'ny fiainana. Fa rehefa tonga tany Mahajanga dia eo vao hita hoe nisy dikany be ity confinement ity. Tara Mahajanga! Tara tao anatin'ny Tao hira ambadiky Sahondra zany tao izy. ambadiky Sahondra. Dia izao vao malaza any Mahajanga i Rahavana. Nefa rahavana dia efa nalaza be mihitsy an, tamin'ny fianarana dia efa nalaza taty Antananarivo an, dia nalaza aby tamin'ny toerana rehetra, indrindra moa fa tamin'ny toerana fandihindihizana. Ary antsika teto an, dia nisy mpagnentana raika tato sady teknisiana dia nitarona hoe, aia lesy no mba ahitana izay hira izay. Ny hiran-dRahavana mety tsy hainareo izay fa dia rehefa teneniko ny titre dia hainareo soa hoe ny loha titre ny ao an-dakozia. Ny ao an-dakozia izao vao malaza any Mahajanga. Vary manarano tsaramaso. Vary manarano tsara mety aby izay antsoinareo azy fa dia malaza izay tany andehananao any Mahajanga dia mandefa ny vary manarano tsaramaso satria Miheno anazy manko. Vao miova ny intonation lahy dia fantatray ny tiana tenenina. Eh, satria re miresaka amin'ireo bandy mpagnentana amin'ny radio ao ireo dia inona ity izao ny hira malaza? Ty izy tena malaza be dia be mpangataka be ity. Dia tsy tononao soa ny hira amin'igny lalana igny Antanimbary tsy afa-bositra dia mandefa hira aby ny olo agny amin'igny eretra igny zay. Maevatanàna aby aby rehetra rehetra igny Ambalanjanakomby iaby iaby ao tonga hatragny Ambondromamy zany dia mandeha ny hira Andrahavana ny vary manara amin'ny tsaramaso ao an-dakozia ny lohateniny. Hampahatsiahivina anareo indray mandeha aloha le hira aloha ho an'izay tsy mahatadidy hoe hira manakory moa izay ao an-dakozia izay. Izao ny atao hoe an-dakozia andramantsika alefa eto Misy ao, izy. misy ao, Misy misy ato, ao. misy ato, misy ato fa Ao amin-dry aza zareo ato, taitra nareo. amintsika koa anie misy e. Indro izy, indro mandeha Alefaso izy. ry Antsa. Ah, efa ao tsara mihitsy izy izao. Efa mandeha izy izao fa dia henoina, henointsika. Raha Somary clip ataoko izao no ambany tena izany. nilay eto. Ah, clip ato ka. Aza malahelo, aza matahotra nareo fa clip no ato. Clip ny ao. Eh, midy Aha, ambany dia tena be. manao slip Ah, aby. ambany be ny volume-ko fa ny razo aloha ampiakarina raika. Efa mandeha izy ato fa ambany be ny volume. Inona koa re nahatonga an'ity e? Dia io a ze hira angatahana agny amin'ny radio sy télé aia ny panneau de configuration ty fa sa mety baikoina taty agnanina ty. Sa mety baikoina taty agnanina ty ty fa tsy maintsy mandeha ato amin'ny panneau de configuration fa tsy nandeha ny volume ny vatan'ilay télé, le ordinateur. Ato amin'io matériel audio a dia samba igny ny raha. Matériel audio, matériel et audio. ny son, ajuster le volume du système de igny zany an ampiakarina amizay izy ato, ny raha azo aloha fa sa casque zao, mandeha casque any zao, sa mba mandeha casque ty to fa ma- modifier le son système, ina ray ty Fampianarana zany ty ataon'ny Korontana ray ty. mihitsy. Fampianarana mandeha mihitsy. mivantana aj- ajuster le volume du système, nagnina ray ty, zay zay vao hitako, zay, ao mandeha mafy amizay izy zay. Vary manara ny tsaramaso Vary manara sa misy laoka e. Vary manara sa misy laoka e. Henakisoa voanjobory sao laoka nanosy amin'ny Ramaria. Nenay amin'izay sao misy laoka sady manara no mampania. Vary manara amin'ny tsaramaso Vary manara amin'ny rano misy e. Vary manara sa misy laoka e. Ilay hitanareo tsara dia misy clip izy ity, cover ny clip-ny fa tsy ilay clip original, dia misy tanora miisa enina, telo vavy sy telo lahy no mandihy azy miaraka amin'ny misy ino izy teo, misy sotro sy lovia ny Tsaramaso agnatin'iny, Salem nanaova zareo azy. dia ny azy io dia hihinanany hanina io, dia ho hitantsika isika teo fa ho tohizana ny resaka moa izany aloha. Ie, ohatran'ny tsaramaso Salem nanaova zareo azy, Jerosalema natao tsaramaso. Vary manara amin'ny tsaramaso Vary manara amin'ny rano misy e. Vary manara sa misy laoka e. Vary manara sa misy laoka e. Ao hazavaina, ao ataoko eo amizay. Ah, hazavaina fa manomboka mipetraka ny fagnontaniana hoe magnina hoe, magnina hoe. Mangenakenaka hoe ny toto sakay ampirina roa. Toto sakay ampirina, mangenakenaka. Enjakenjana Mangenakenaka. Toto sakay Mangenakenaka roa, toto sakay ampirina roa. Mangenakenaka roa, ampi- toto sakay ampirina roa. Eh, ny, ny zavatra ao agnatin'io zany aloha. Nandalo tany Ambohimahasoa zany le rony toto sakay ampirina. Eh, izay mihitsy. Pirina roa. Ampiana pirina roa ny ao amin'ny table quatre. Fagnampim-bary gratuit ah. Ny namantsika iny, ny namantsika. Ampiana roa masasa ao amin'ny table deux. Tadidinareo zany olo zany eh? Ah, fetin-drano volapy ny Enrique. Misy fotoana tena nanokana alina iray mihitsy mba hitenenako hoe fitena betsileo fa tsy mety. Ka mety Ah, re sy atao tsy moramora. Samba mety Mila io. mipratika. Eh, Dia ovay aloha ny volony roky io aloha dia ranorano soa dia ataovy mitokotoko a dia ma- asio loko Samba mena mety. mena be dia mivoretaka be dia dia asio picota ny volo igny a dia manaova short milibandy a dia manaova Fluo, bakiraro ateo fluo. amin'ny eh dia manaova Soupila, fluo, soupila, soupila fluo. dia manaova bakiraro ateo ateto amin'ny lohalika eto ny haavony a dia kapakiran'ila Faux anaovana pas, zay vao mangenakenaka roa toto sakay ampirina Le faux pas zao Ao, lafo. ah, mbola mitohy ilay resaka vary rehefa avy eo a. Ao ary. Ino zany? Ahoana? Raha goty io. Zay, hay tsy mbola ao Ino, e. atao tsy Tsy mbola ao. heno ary. Ka izao no tiako tenenina aloha ary. Manomboka resaka vary izy ity. Satria ao amin'ny lohahevitra ao anatin'iny hira iny dia vary. Ze hoe ny hoany vary fa manara. Mo- Ao an-dakozia ny lohateniny a. Eh, ny ao an-dakozia e! Hoany vary fa manara. Fa ny vary efa inja. Fa fa ino ny fieritreretanao an'iny iny? Misaotra Larissa. Tena misaotra. Fa ino ny fieritreretanao an'iny iny? Ah hoe migongona fotsiny zoky izany mba hampihaingo an'ilay izy. Ah, hoany vary fa manara. Hoany vary fa Satria manara. zava-doza be ny vary manara sy tsaramaso. Vary manara ny tsaramaso. Very Ay, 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 bomba ay, zany. Andriamanitra ô. Bomba atomika mihitsy. Mangatsiaka Vary le manara. manara. Mahafantatra ve Mangatsiaka. manara? Mangatsiaka le Mangatsiaka manara. dika manara. Andriamanitra e. What? Aleo ba. Mbola mbola misy vary anankiray mantsy rehefa avy eo. Ao aloha. Raha Oh, Zay no vao nahafantatra ilay izy ohatran'ilay ilay tsiranoka. Ay. Ay, ah, inona moa izy teo e? Asa. Ay, ay. Tamin'ny talata aloha ny miteny tsy nisy sary zany dia aleo zao asiana sary tsisy feo. Ah, any ny ny tantaraiko fa maheno an'ilay resaka teo ihany aloha fa ny ankoatra izay ny vao maraina fotsiny hoe nahita masoandro hoe tsara tarehy eo am-pijerena izy a. Izany hoe ho an'izay nijery ny masoandro niposaka tamin'ny maraina teo tena manome loko mahafaly ny mpanao politika sasany ilay izy fa Io izany dia manambara fa efa maloto ny faravodilanitra e! Efa manomboka mahafeno loto sy setroka izany ka eo indrindra izany no anaitairana antsika hoe sao mba misy hevitra ihany hahavitsivitsy ny doro tanety satria isan-taona mamerin-dresaka an'io foana moa izany dia mitranga ihany ny doro tanety avy eo. Matoa io masoandro miposaka io tsara tarehy dia naka sary moa ny tena fa le fakan-tsary tsy amin'ilay lafo be ilay izy dia lasa manjopiaka be sahala ny aspirine ihany ilay izy dia tonga moa ny octobre fa ny octobre vao Reglena miainga so mifanojo amin'ilay izy sokafana satria be omaly ity ny izy io tsy objectif a. ohatran'io. Tsy ohatran'io izy io omaly. Ah vao zoom-ko ato zao anie efa apondra mihitsy fa Ka tsy zoom-ena le izy ka! Raha vao zoom-ena de tsy mety. Fa misy trépied ihany aka. Fa le izy tsara ny sary fa ny lokony tsy omeny fa angamba mila lightroom kely ngambany. De io miara tonga amin'ny octobre io. Miara tonga amin'ny tsetsetran'ny zakarandahy eny amoron'Anosy io. Ny volana oktobra migaingaina mihitsy ny atoandro, na ny zavaboary rehetra ara dia mila rano indroa mihoatra tsy mahazatra. Iny aloha izany efa fanairana amin'ilay masoandro miposaka iny ny ahitana hoe efa maloto ilay faravodilanitra noho ny hafanana be ka mora mirehitra ny tanety amin'iny ka mila manatselaka fotsiny izay manatselaka fa dia eo e! Inona ny mba tandrify azo atao izany hampihena ny doro tanety satria oktobra novambra ho maimaina koa ny faminaniana momba ny resaka orana tsinona amin'ity Dia hita eo izay azo atao. Ny ankoatr'izay moa tsinona efa henontsika fa kere be ny any atsimo a. Ny ankoatr'izay moa efa henontsika fa ny Donald Trump sy Joe Biden no nanao fifanandrinana tamin'ny resaka televiziona. Niezahana nampahay anglisy ihany ilay izy a. Fa ry leirony a, ampahatsorana ny hitenenako hoe jilamboto lavitra noho ny aty amintsika izy e. Raha firesaka sy ny sisa fa leirony jilamboto antitra be. Dia eo moa fanontaniana lehibe mipetraka momba ny resaka Barea hoe ahoana ihany e? Aiza ihany ny hiafarany? Ahoana? Maka tsy maka roa? Tsy aleo ve tonga dia ery amin'ny Cnaps dia efa mi-contre amin'ny football an'Andrarabary ilay izy dia milamina fa tsy. Ok! Izay dia rehefa avy eo indray miditra eo amin'ny solofolo eo. Eh! Mbola tohizako ny resaka vary teo satria efa injato aho no niteny angambany hoe Ny vary dia anisan'ny ahafantarana ny kolontsaintsika gasy. Tena tena tsy aritra fotsiny. Tena hoe tantely amam-bahona ny fiainana. Nareo zao mahafantatra an'izany raha nandao nandao antsika zany i frère Romain. Frère Romain namorona ny Asco. Sacré Coeur. École Sacré Coeur. Sacré Coeur. Efa taoriananay frère Romain. Taoriananay tany Toliara i frère Romain tao amin'ny Sacré Coeur Toliara. Asco. Asco Hand. Baolina sy Ny rehetra rehetra mihitsy e. Ny rehetra rehetra. Izy no namorona Miditra kely ao anatin'ny dokam-barotra. Dia aleo dokam-barotra aloha fa ho resahantsika ny vary rehefa avy eo. Hafatra be miraya Zany ny be miraya Hafatra be miraya Ny hafatra dia misy, misy sady maro Zava-misy marina fa tsy hoe anganongano Atomboka amin'ny tsotra nefa ilaina ny maro Ny fanasana tanana isaky ny mahatsiaro Resaka rano, rano fisotro, rano voadio tsy mikiaka maloto. Ô ry voretra manao ny tsy mety Mangera an-tanety nefa olo-mavety. Mbola koragna hafa fa tonena agnaty lay ah. Impiry volagniny tsy mety fay ah. Raha sagnatria an'izany miakatra amin'ny maripana magnatogna malaky tobim-pahasalamagna amin'izay anao ho salama. Zany ny be miray a. Salama milay a. Hafatra be miray a. Aretina bye a. Zany ny be miray a. Salama milay a. Hafatra be miray a. Aretina bye a. Hafatra fanahy ny fanabeazan'aizana Efa marobe zao ny fomba moderne Ny zaza tsy ampy taogno aza ampanambadiagna Sagnatria an'izany efa zaza tsy tiagna Na zaza ariagna. Ho an'ny nipefo sy kalapikina zakamo misafo faingana zakisitina raha tongatonga ny ora amoahana azy tompom-pahasalamana de frera saze vao terakely zazakely tonga de minono amin'iny afaka enim-bolana sakafo maro loko de mila raha maso fa zaza mitombo. CSB de Ratoko. Izany ny Bemraya. Afatra Bemraya. Izany ny Bemraya. Afatra Bemraya. Maro ny aretina fa azon'ny ankizy ny tazomoka aretin-kibo. Mila teknika sy fikafika, tsy vitan'ny kaonty fa SRO. Misy tetikandro ny fanaovam-baksiny, maro ny hetsika miresaka amin'iny. Raha tiana ny zaza ho lasa olom-banona, tsy ampiharana herisetra fa arovana amin'ny lalina. Serapotrakizy tsy maintsy miharigny e. Andraisan-tsekoly dia ampianarigny e. Efa lalàgna toroana milamigny e. Kôsy firesany renin'Andriamanitra e. Zany be miraya, afatra be miraya. Zany be miraya, afatra be miraya. Zany be miraya, hafatra be miraya. Zany be miraya. Tegano salame, tegano salame. Zany be miraya. Afatra be miraya. Zany be miraya. Afatra be miraya. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses? Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandarana et compagnie. Salama daholo tsika any an-tokantrano any o! Izao ny chef taf, fantatsika rehetra amin'ny hanitra hoentiko, manome tsiro ny sakafontsika rehetra. Androany dia tolotra vaovao no entiko aminareo, hanitra taf, carry sy poivre amin'ny fonosana vaovao. Mafy sy maharitra kokoa, miaro amin'ny hamandoana sy ny hafanana, afaka tehirizina tsara. Mora ampiasaina ery ny fonosana sachet taf, ary tsy atahorana hianjera. Ary noho izy ao anaty sachet dia voatazona hatrany ny tsiron'ireo hanitra mampiavaka ny taf. Vaovao! Fonosana sachet carry sy poivre taf 30 grama. Azontsika jifaina eny amin'ny mpivarotra ny vidiny efa mahazatra antsika. Amin'ity fidiran'ny mpianatra ity, Bic dia manome fahafapo anao hatrany. Mividiana paquet ana crayon de couleur Bic Kids iray miaraka amin'ny paquet feutre Bic Kids Visa iray dia azo stylo Bic Cristal telo sy crayon Bic iray ianao. Izany dia ho hitanao eny amin'ny pavillon Analakely, numéro 757 758 763 772 777 778 782 783 798 800 806. Fitaovana tsara kalitao sy maharitra. Aza misalasala miaraka amin'ny Bic e! Offre valable dans la limite des stocks disponibles. Ampy kosa angamba izay ny vacances e! Tao hanomana ny fidiran'ny mpianatra amin'ireo tolotra isan-karazany aty amin'ny Akoor Digue, ny voalohany hatramin'ny efatra oktobra ho avy izao. Akoor, manamora ny fiainanao! Patapon foana, amin'ny vidiny 600 ariary ny singany, manome ora ho anao. Toloran'ny Shell fanomezana isan-karazany ireo mpanjifa solika ao aminy. Ho an'ireo mpanjifa menaka kosa, omen'ny Shell arovava maimaimpoana sady tsy andoavam-bola ny fanaovana désinfection ny fiara. Tsy izay ihany fa mbola misy koa kafe Segafredo atolotra anao mandra-piandry ny vidange. Mandra-pihaona indray ary ao amin'ny Station Shell Anosibe, Station Shell Ambohitrarahaba, Station Shell Ivato, Station Shell Ankadievo Bypass, Station Shell Andraharo, Station Shell Iavoloha. Karibotel Manerinerina vous présente Live Lunch Party. Live Lunch Party avec Toufou J et Shinchan. Le dimanche 4 octobre à partir de 12h30 au Karibotel Manerinerina. PAF 30 000 ariary, semi-buffet. Infoline 22 629 31 33 51 629 42 33 15 629 32. Bon appétit manolotra ora ho anao. Bon appétit, le plaisir de manger. RTJ amin'ny 8 maraina. Rivotra masiso tompoko lahy sy tompoko vavy. Rivotra masiso. Ouf, rivotra masiso. Ah, ino moa lahy ny avy an-dresaky fa resaky vary. Ali. Misy ramatoa tsy ampoiziko hiteny an'izany mihitsy fa ny amiko. Ah, Monsieur Francis, Tsy ino moa lahy ny avy an-dresaky fa mety be lavitra be ry. Fa misy nefa ny any le ny any amin'ny andrefa tsy efa le tsimomolahy mihitsy no naverina fa tsy maintsy tsimomolahy fa tsy asiana Ka an'le sarotra tohiny tsinona le miteny an'le tsimomolahy ny avy an-dresaka. Laha tsy olo baka aty moa mahaihay an'le fiteny zany tsy mahataverina azy tanteraka fa tsimomolahy no tena malakilaky amin'le Misy izy. misy bandy misy misy terme anankiray mitovy amin'iny tenen'le bandy avy any Morondava ao akaikinao zay. Ohatr'izao kosa izy ny fiteny an'izany any aminay fa tsy tadidiko tsara, anontaniako an'le izy. Fa avy eo. Anontanio indray vao tsy maninona zany. Fa mitovitovy ihany le izy ohatran'ny hoe tsy miroro lahy ohatrohatr'izay. Hafahafa zay le lahy. Tsy ino moa ny- Relahy izy, misy relahy, relahy. Tsy ino moa relahy. Eh, eh, ka tsy ka tsy ino Andraso moa lahy ny avy anontaniako an-dresaka tsara fa fa sao dia diso ka. Resaky Manahirana. vary raha toy mba hilazana amintsika fa vary io zany tena itoeran'ny kolontsaina malagasy. Efa injato zaho no niteny tetoagny. Marina aloha zany. Hoe ny vary, ankoatry ny teny gasy, Ny vary zany, tena vary rangaha malamalama malagasy, raha gasy tsy mihinam-bary, ah tsy gasy zany, efa ho vazavazaha, raha manomboka Modio razana. Impiry moa zay nihinanana mofo teny Ankatso zay, mihinana mofo amin'ny atoandro, tena ohatran'ny tsy voky aho zany, efa mofo efa anankiray misy paty jaune ao anatiny ao, efa mbola miaraka amin'ny katilesy, mbola fa asiana jus aminà ariary zato manko ny jus tamin'ny tavoahangy taloha, asiana jus anankiray, marina mafy mbola tsy voky ihany. Raha mofo Fa iray io- kosa aloha tsy voky aho. Mofo gasy ray. Aza mofo dipaina ray ny ohatran'izany iny asiana zavatra ao anatiny eo averinao fa tsy avoaka zany miaraka amin'ny jus. Tsy voky aho. Elako avy io anoharana. Zao ka, fa tamin'izany avoaka fa raha izao tsy voky. Fa izao an, fa vao mihinam-bary kely indroa intelo nisotro, voky. Iny anie ohatran'ny hoe fanampiny. Ohatran'ny saina mihitsy raha izany. Vary rangaha hafa, vary Saina. hafa. Ka satria ny vary dia vary eran'i Madagasikara. Ary Io efa tsy hatramin'ny- miova anarana io. Na ny hira ary, manoko mariolona ny aho an-tanàna. Ndao ary tsika hitady hira momba ny vary ary. Zay le raha- Vary any anona ay malagasy oh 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 oh. Hira misy zany? Tsy haiko. Bobolina. Hira bobolina. Aia na ry Larissa? Torano sy vary. Merci. Sorana ry Larissa. Ray antsy, ray antsy. Vary manaramy tsara Mahita maso lesy tia. a! Variana milalao ianao, adinonao ny tokantranontsika e. Be dia be ny vary fa aza mba varimbarina nareo e. Dia mbola misy force eny fotsiny zany. Vary ve ny fitia. Fa ny vary a, any any Antsiranana, vary izy io. Tsisy fomba hitsoana an'io hafa ankoatra ny vary. Any Taolagnaro, Ary vary tsy izy zay io. magnano riz. Eto, eto, eto Antananarivo izy io vary. Eny a, any Fianarantsoa Toliara. vary, any Toliara vary, any Morondava io vary, a Mananjary izy ka de vary mi agnarany. Any am- atsy Behoririka izy a, riz cantonais. Io, io vary Etsy foana. Tsaralalàna izy vary isy. Satria mijoro, satria mijoro foana le vehivavy io. Satria mijoro foana izy io. Aretina omena an-dry zareo vary isy. Vary isy. Ny vary zany vary foana. Fa io raha mbola hiteny nareo hoe any any atsimo anie mihinana mangahazo ka tsy iraisa malagasy mangahazo io satria Balahazo ony, mahôgo iny, ino koa anaran'ny mangahazo? Ah, balahazo, mahogo. Bageda. Ah, bageda zany vonoiko. Ny Mba hoe batata. Kazaha, kazaha izy. Ato amin'ilay hoe kazaha, maro be ny anarana. Raha batata- Kazaha, tsy mahay an'izany Eh, kazaha. Ny Casa de vomanga. Papel moa zany série iny. Ny vomanga dia be anarana be, miovaova araka ny toerana andehananao eto amin'ity Madagasikara ity. Batata e, bele e, bageda e, ah, mbizo. Inona moa zany bélier? Asombola? Bele zany. Fa tamin'ny taloha iny misy aloha hoe verge teto a. Eto amin'ity fantarana ity misy hoe verge. Ohatran'ny hafahafa misoko. Lion, lion izy mbola tsy de manina anao. Verge. Mifohaza iny e. Ah, eh, eh, fantaranareo zany mba tsy aiza. Misy miteniteny foana fantarana fa tsy rivotra ihany akory. Ny ity hira ity manomboka malaza koa am'izao ary efa tena mandavaka be mihitsy vary ny lohateniny. Tida Kenny mihira azy, bandy avy any amin'ny faritra Savany. Hay mamorona kely zany. Tida Kenny. Ah, Izy a featuring miaraka amin'ny Makoa Lux. Na, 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 Ary na. andy izy na soamatsara afaka mijery nareo ato anaty studio, atao hijery an'ity vary ity a. Tida Kenny. Dondere! Oh vare vare, tsy voky koa tsy vare. Fier fo malagasy za ke tsy voky koa tsy vare. Eh, oh vare vare, tsy voky koa tsy vare. Fiera fo malagasy zaho tô tsy voky koa tsy vare. Yake. Tsotsiko za malagasy satria tiako loatra vare. Agnisan'ny raha tsy te andehanako tsy andehanako agny andafy. Satria regny kilazany faholoka agny tsy de homam-bary. Kanefa za tsy ty regniko voky koa tsy avy mihinana vary. Na adana tsy mivoatra fa vary zalahy tiako loatra. Ko mahazo rô tegna tiako zaho mazoto mamboatra. Na adana tsy mivoatra fa vary zalahy tiako loatra. Ko mahazo rô tegna tiako zaho mazoto mamboatra. Eh, oh vare vare, tsy voky koa tsy vare. Fiera fo malagasy zaho tô tsy voky koa tsy vare. Rivotra! Vare vare, tsy voky koa tsy vare. Fiera fo malagasy za tô tsy voky koa tsy vare. Tsy afoizako vary, mahazo azy za normaly. Tsy misy lera za efaka fefana za talety za teraka. Ha, egna maso tsy mahavoky ko tagnampy za tô mamegnatra. He, za malonga tsy veraka, rô mazava ninao sa rô menaka. Na ataonao tsy mivoatra fa vary zalahy tiako loatra. eh. Ko mahazo rô tegna tiako zaho mazoto mamboatra. Na ataonao tsy mivoatra fa vary zalahy tiako loatra. eh. Ko mahazo rô tegna tiako zaho mazoto mamboatra. Vary. Rivotra! Vare vare, tsy voky koa tsy vare. Ka mahazo roa tegna tiako zaho mazoto mandoatra e. Mazoto. Mahafinaritra anahy le fandihan'ny zareo ry Francis a. Ah, alefa- alefantsika foana, alefantsika foana. Le Ino aloha, le ino aloha Jerusalem parole? aloha vetivety. Ino aloha tony? Jerusalem somary namboarina le Ah, fandihan'ilay izy fa tsara koa za. Ty tsy quatre-quatre. Inotsika ny tonony, inotsika ny tonony. Vare vare, tsy voky koa tsy vare. Fiera fo malagasy zaho tô tsy voky koa tsy vare. Yake. Oh vare, oh misao, oh vare, pakopako mbola tsy zay. Pakopako mbola tsy zay. Zegny moa ka tiavako gasy tsy voky koa tsy vare. Ataova dihin'olo voko vary, dihin'olo voko vary, ataova dihin'olo voko vary, hey, dihin'olo voko vary, ataova dihin'olo voko vary, dihin'olo voko vary, ataova dihin'olo voko vary, hey, dihin'olo voko vary. Za gasy, za gasy, tsy voky koa tsy vary. Za gasy, za gasy, tsy voky koa tsy vary. Za gasy, za gasy, tsy voky koa tsy vary. Za gasy, za gasy, tsy voky koa tsy vary. Na ataonao tsy mivoatra fa vary zalahy tiako loatra. eh. Ko mahazo rô tegna tiako zaho mazoto mamboatra. Na atana tsy mivoatra fa vary zalahy tiako loatra. Ko mahazo rô tegna tiako zaho mazoto mamboatra. Eh, oh vare vare, tsy voky koa tsy vare. Fiera fo malagasy zaho tô tsy voky koa tsy vare. Yake. Oh vare vare, tsy voky koa tsy vare. Fiara fo malagasy za tô tsy voky koa tsy vare. Oh vare vare, tsy voky koa tsy vare. Fiera fo malagasy zaho tô tsy voky koa tsy vare. I like to move it, Efa move it. misy ny haino aman-jery mandefa azy ity eto Antananarivo. Efa maromaro. Ny Eh, hatramin'ny mpandihy aminy. Fiera fa malagasy izaho koa tsy voky koa tsy vare. Oh vare vare. Koa mahazo roa tegna Eny e, tiako izaho. fiera tegna ve moa mazoto. tsy malagasy? Vary, vary. Malagasy izy ka, malagasy Za mba fiera. gaga ko. Koa mahazo roa tegna tiako zaho mazoto mandoatra, mazoto mamatra. Ao akatsika amizay angamba ty a, tapitra hatreo ny fandefasana hira fa tena izany zany a anaporofona amintsika fa io vary io zany Ah, tsy vary. zava-dehibe amin'ny raha malagasy. Asa manana vary. Ary ahoana zany hoe manana vary? Ahoana moa zany? mahatonga an'ilay Manahy vary fiteny. miahaka daholo e! Miahaka daholo ny dikan'ny manahy vary Hay moa satria zany manahy velarinao ny tsihy raha ohatra ka atao ambony tsihy ilay izy satria ny fanahazana Eh, vary zao efa any amin'ny guidron. Ny ah, eo amin'ny guidron izy ery amin'ny digy Totapenaka. Digron moa ilay any amin'ny Guidron. digron fa raha ohatra ka any ambanivolo izy a dia io tany mena io a asiana tain'omby eo amboniny tain'omby lena be atao lena be Atsika zany efa mihina tain'omby sy Zay vary. zany mahatonga le tain'omby vary raraka. Tain'omby vary raraka mihitsy ny filazana iny de lokoana tain'omby ilay Mahazo tany koa ianao, ah. Mahazo io ka. lokoana Mahazo koa tay tain'omby ranona tain'omby ilay tany de rehefa maina izy reny batara reny mihitsy ohatran'ny batara mihitsy moa zany de afa aha eo ny vary ka rehefa manahy vary ianao matetika rehefa le manahy vary ianao a indrindra fa ny vehivavy miseho daholo ty sy tokony seho rehetrarehetra ty zany hoe mody vary no ahany eo a fa ny kôfy boy mijerijery avy lavitra ery miahaka daholo izy zany le rike Vary daholo ve vary zao? daholo zany zay zay le hoe manahy vary le ty Manahy vary. ao le hita daholo zay tsy Fa tokony misy ho hita rehetrarehetra misy ny version any hafa le hoe manao ainina no manao vary. Eny ka manao ainina le manao vary. Manao ainina fotsiny. Ka miahaka ange le manao vary e. Miahaka ty tonga de oenina be ma- io manao vary e. Manao vary zany le olona. Tonga de hita daholo ny souplesse-nao rehetrarehetra tena. Ka ny vary de tena Kisy avenir rehetrarehetra. ambadika be mihitsy. Misy ambadika be de be mihitsy. Ambadika politika ara-politika ny hafarana satria ny ambadiky ny vary a de ara-pahavokisana, ara-piarahamonina ary ara-toekarena satria rehefa manamarika isika de ny vary io de afaran'ny fanjakana foana hatramin'izay. Z- Fotoana vitsy angamba no tsy nanafatra vary isika. Foana. Kanefa dia lazaina fa isika no anisan'ny mponina mpihinam-bary be indrindra eto ambonin'ity tany ity. Ary ny fihinanam-barintsika faran'izay tsotra indrindra. Isika no mahandro vary faran'izay tsotra indrindra eto ambonin'ity tany ity, tsy manisy n'inon'inona. Rano dia vita. Vita. Vita! Tsy asiana n'inon'inona. Ny ny olona any ambadimbadika any asiany menaka, asiany hena, asiany zavajavatra, Curry. asiany anana, asiana curry, asiana me- asiana trondro. Fa ny antsika Atokana ny fandrahoana an'ireny zavatra ireny dia atao hoe laoka. Ka ny laoka dia avy amin'ny teny hoe laotra. Ny laotra dia ranomasina. Ary raha ny tena izy, ny aty afovoantany ihany no miteny hoe ny laoka io laoka. Fa roa izy io. Laoka trondro raha ny tena Fa roa izy. izy io no tokony ho izy. Fa ny laoka dia trondro. Amin'ny any amin'ny sisiny any dia trondro ny laoka satria avy any anaty laotra. Ny laotra, alaotra dia ranomasina dikan'ny laotra. Ny antalaotra zany dia ireo Zany olona zany avy any raha ranomasina. ohatra zany tena adika tsara zany hoe tiako loatra ianao dia tiako ranomasina ianao. Zay mihitsy. Raha misy olona miteny zany hoe ranomasina kia. Tiany ianao zany zay. Loatra ny dikan'izy fa tsy tiana Loatra loatra. Saky Tiako teny- loatra. saky indrana andrahoanao raha teny hoe mahay letsy ialahy. Fa lasa miteny hoe tsy mahay ialahy. Fa ny loatra, ny laotra dia ranomasina. Ny ny aotra, ny aotra moa zany zavatra any, any, any ambadika any. Ankoatra, Ankoatra. ankoatra, aotra, any, any ambadika any. Iza hono ny hiran'ilay vary teo? Tidakeny. Tidakeny. Hein, Tidakeny featu- featuring Makoa Lux. Makoa Ah, Lux. jereo ao anatin'ny raha ohatra ka hitady nareo e. Zay zareo. Jereo any amin'ny tokony misy azy any fa misy any. Ah, hira anisan'ny fandihizana be mihitsy a, ary efa nandihizan zalahy tary amin'ny télé iray tary nge le izy e. Te- Télé eto Antananarivo eto e. Fa nandihizan-jareo tao anaty studio tao nge le izy e. Anisan'ny hira mahafinaritra io hira io fa henoy. Ka io a vary. Ny vary zany raha mbola malagasy tsy mieritreritra vary a, de tena tsy ho malagasy mihitsy izy. Ary raha mbola mpitondra fanjakana tsy manao ho ambaindainy, ho antoanton'asany sy antoantom-pisiany ny resaka politikan'ny vary, io de tena anisan'ny tokony ho politika anankiray, politikan'ny vary. De tena fitondram-panjakana tsy mitsinjo ny vahoaka no dikan'izany. Satria rehefa jerentsika moa le tao anatin'izay le fihibohana izay, nozaraina vatsy tsinjo. Inona ny ao anatin'ny vatsy tsinjo? Tsy le menaka, tsy le CVO, tsy le sira, tsy le dobera, tsy le tsy le ronono a. Ah, reny ambinamby reny vary. Vary. Le vary ihany no tena Ary lasa rehefa olona miakatra ny vidim-bary dia mikaikaika koa ny olona. Mikaikaika ny olona ary atahorana mihitsy ny fihozongozonan'ny fitondram-panjakana raha vao io vary io no no mihetsiketsika. Noho izany any amin'ny vary any, iny lemaka retraretra an'Ambatondrazaka iny, iny Alaotra iny, vary no ambolen'ny olona amin'iny. Ary Ambato dia tena mbola voan'ny Marovoay raha ny han- habetsaky habetsaky ny vary vokatra. Satria i Marovoay dia manao indroa, eny, intelo isan-taona aza ny fambolem-bary. Misy manao vokatra intelo isan-taona any amin'ny faritry Marovoay satria mafana any ary vetivety dia miakatra ny vary. Ny vary moa izany aloha dia plante tropicale, izany hoe zavamaniry aty amin'ny tany tropikaly izy, mila hafanana. Metimety aminy kokoa ny toerana mafana izany. Misy karazany be dia be, aman'arivony ny karazam-bary, ny variété. Fa ny genre iray ihany dia ny Oryza sativa. Io dia Sativa! Miaraka aminà. Sativa! Miaraka aminà e! Sativa! Fanakaiza aminao le ty? Fanakaiza aminao? Sady ilay irain'ny Eric anazy mety dia vandrafandra fotsiny dia. Dia tonga dia Sativa Oriza. Sativa, Sativa, Oriza, Sativa. no anaran'ny vary. Oh ry zazavavy! Zay, zay tena akaikikaiky azy kokoa le ty a. Eh, mety foana izy. Ora, ora, Testena aloha. Mbola misy hoe sativa. Fa ny vary- Sativa, la maladie. Fa ny vary tany am-boalohany tany tsy foto-tsakafon'olombelona. Fa ny saonjo no nohanin'ny olona mbola tany amin'ny olombelona voalohany tany. Ny saonjo, ah bageda zany ve ho saonjo? Ny saonjo tsisy anarany afa-tsy saonjo. Fa izy ndraiky avarabatra sahogno. Sahogno izy ka indreo izy baka avaratra iny fa saonjo, saonjo izy. Fangaro daholo ny anao ne. Bageda zany Mangahazo moa zany bageda. Ny mangahazo Tadidin'lah taloha mahôgo. tamin'ny Mangahazo le lavalava reny Toko izy. tapaka, toko tapaka le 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 bandy le hira de le laza fa le avy any avy any Atsimo izy de le de atao hoe le hiranao ry dawil anao le izy eh tsy mampakatra ny bagede tsy tiako ny ampilasin-dende eh Ay, tamin'ny toko tapaka zany. Eh, eh tsy mamokatra rano bagede tsy tiako ny ampilasin-dende Fa ino moa le atao hoe sondenda? Ratsy ko Eny, manao- ah, tokony misy tarehin'olo hoe sondenda kosa e. Ohatra mipetaka. Firetaka be. Firetaka be ny tarehy. Bebe daholo ny eny ana eny Ohatra ny berger allemand midona tamin'ny rindrina dia lasa bulldog. Bulldog. Non, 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 non. Raisan-tsary tokoa re- raisan-tsaina tokoa re le sary. Ah, ny berger allemand ty to mihazakazaka mafy be, mihazakazaka mafy be any antsika le saka hoy teny, le saka ery ambony be, do nidona tamin'ny rindrina izy, tonga dia lasa nivadika bulldog daholo. Niraraka rindrina izy. Zany nahatonga an'ireny bulldog ireny anaka. Angano angano, arira arira. Fa ny arira arira anie tokony ho tonga saina anie ny ankizy. Tikilintete iny anarany iny anie. Tikilintete, efa anoko zao tikilintete an. Tikilintete, tikilintete, tin, tin, tin. Fa tokony efa tonga saina ihany tokoa aloha ny ankizy malagasy hoe arira arira ity zavatra ity. Izany hoe zavatra laingalainga arira arira an'ity tantara ity fotsiny antsika. Rano anie arira, izany hoe arirarira. Ka rehefa mandeha mankany amin'iny. Rehefa lehibe izy dia tonga saina ho azy e. Alohan'ny hahatongavana an'Ankazobe a, dia misy tanàna antsoina hoe Fihaonana. Afaka ny croisement ny Fihaonana amin'izay mankany amin'ny Ray Erika. Dia eh. Aleo le mandalo dia izy rahona iray tsaka mandalo, any elah no milevina. Aleo aloha. Tsy any Fa no dadagabo milevina le ty ka. avaiza? Fa tsy any ve le dadagabo koa sa tsia? Tsy fantatro. Tsia, tsia, tsia. Ah, nanao fampisehoana tany mantsy zay sy dadagabo dia ohatry hoe aty ny any aminay hozy izy. Fa tsy Ah, mety tadidiko mety ko. Ah? Mety mety possible fa tsy Fa fantatro. ao anelanelan'Ankazobe sy io fiolana mankany Fihaonana io dia misy tendrombohitra anankiray izay tsy tadidiko ny anarany, tsy fantatro akory ny anarany ary moa fa tsy hoe tsy tadidiko e, alohan'ny hidirana eo amin'ny Kanto, izay tanàna nilaozan'ny lasa totomano betsaka ao izao amin'izao fotoana izao fa trano be dia be dia be dia be dia be rehefa alaina sary dia ohatran'ny hoe trano milay be fa rehefa akaikezina akaiky trano mirodarodana daholo ireo. Eo ampitan'io vohikanto io misy tendrombohitra anankiray havoana dia misy vato anankiray ngeda be mihitsy eo ambany eo dia ao avaratra sy atsimon'io vato io ny fasan'i Ikotofetsy sy Mahakà. Tsy haiko ze izy amin'io na iza ny Ikotofetsy amin'io dia iza ny Mahakà. Fa rehefa mandalo eo dia io ny fasan'i Ikotofetsy sy Mahakà e! Fa olona tena nisy ve izany? Eny, tena nisy le olona. Fa le fasany tsy fantatra hoe tena io tokoa. Fa nisy le olona fa tsy Ikotofetsy ny anarany an! Fa Ikotofetsy no niantsoan'ny olona azy. Satria izy fetsifetsy. Ary i Mahakà Mahakà ny anarany an, fa noho izy Tia makamaka zavatr'olona? Mahakà le izy. Ny atao hoe akà de mivanàka. Drôr. Zany hoe tonga de mivanànaka zany an, ilay i Mahakà. Ary raha tsy le prof de malagasy-nay tsy nahafantarako an'izany. Ireo culture prof de malagasy no nampahafantatra Prof de an'izany. malagasy-nay no nanambaranay an'izany hoe hay ve akà ny dikan'le avy amin'ny hoe akà ilay hoe Mahakà. Ka tsy ino moa lahy ny avian-dresaka fa ty resaky vary etoy, ny vary izany tena anisan'ny zava-dehibe mihitsy fa ny fikarakarana azy, io tsy zavatra moramora karakaraina, tena faran'izay sarotra, raha ohatra ka mangahazo no resahana, voasana fotsiny iny mangahazo iny, le zavatra mangidigidy amin'ny hodiny iny dia atao anaty rano, vita. Vita, vita ny mana- na ny mamboly mangahazo aza tsotra dia tsotra, ny tahona mangahazo atsatoka, tsy atao mahitsy tsara, atsatoka anaty tany, Somary dia vita. avilana kely, avilana kely. Somary avilana kely izy, miandry orana ianao na jerijerenao fa Misy olona vendrana sy nandra ary sagnagna mamboly mangahazo, amboleny aty afovoan-tany izy amin'ny volana marsa izy mamboly azy. Mangatsiaka. Mamboly azy, tsy haniry tompoko io satria maina eo. Fa ny fambolena azy alohalohan'ny orana ohatrohatr'izao na rehefa akaikikaiky rehefa avy iny ny orana atsatoy izy de rehefa maniry izy rehefa avy eo de mahazo an'iny orana iny de nahavozon'ilay maintany rehefa avy eo azy izy tsy maty intsony. De fanontaniana Francis apetrak'ilay olona ato fa za tsy mahay mamaly fa hoe misy programme anao orana artificiel zany ve zao? Ny orana artificiel anie tsy zavatra foronina ange ny rahona e. Ah le rahona ny eo de zay no dia Fa raha vao misy rahona ary misy fepetra isan-tsa- isan-karazany zay vao azo andrarahana an'ilay sira ihany koa io rahona io. Fa tsy hoe rahorahona kely tsisy dikany Ilay iny. izy moa Fa zany tsy hoe maintsy ao amin'ny atao hoe cumulonimbus. cumulonimbus iny izy a. Fa le hoe stratospherius Stratostratus. Altostradamus. Altos- ary ny alto mantsy ambony be. Hay, raha reny izy tsy mety satria na ny avion hiakatra ao ary sao de manao salto izy a. De misy stratus aty ambany aty. Stratus aty ambany aty de tsy mety tus le izy, izy tsy tonga de latsaka-tus le asiana rano tsirus le izy De misy tonga de fatoy, misy fatus be dia be. Zavatra fa Ohatran'ny hoe io nisy an'izany programme satria ny am- hoe ny soso-kevitry le olona zany hoe ity setroka be sy doro tanety be ity hoe tsy afaka asiana an'le ilay zavatra ohatr'izay de zay moa zany le tena valiny Tsy afaka marina kosa ka hoe tsy setroka anie io e. afaka aa le hoe raha misy an'le rahona fa firo- fiforonana rahona no hafainganina Tsy zany e. maintsy tsy maintsy ny Hafainganina. rahona ihany no tsy maintsy andrarahana an'ilay le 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 produit moa zany Ambohidambinana le le zavatra araraka aminy. Ambohidambinana? A? Ambohidambinana hono misy ny fasan'i Kotofetsy sy Maka. Ambohi? Nda Ndambinana. Ambohidambinana. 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 Ambohidambinana ny anaran'io toerana io. Mhm. Ie, toerana izay isaky ny andeha ho any Mahajanga dia mba atoron'ny ankizy ilay izy a, amin'ny efatra maraina manontany hoe tsy hita ilay izy fa maizina fa andao andeha, dia rehefa miverina indray andao hody fa maika be ka. Dia tsy hita ihany Tsy hita, tsy hita foana ilay izy. Dia ilay izy a, mba hilazako amintsika hoe ny vary izany a tena zava-dehibe mihitsy. Tokony mitady foana izany izay fitondram-panjakana eo hoe inona ny politika hampandroso ny fambolem-bary sy ny famokaram-bary eto amintsika eto. Ny eto amintsika eto efa firompolo taona nambolena vary a, mbola manao ray taonina l'hectare foana isika. Re, Efa zeste efa reny nety- hoe quatre tonnes, dix Efa tonnes. nentitsika teto zay le vao haingankaingana io. Vao 15 tonnes haingankaingana. l'hectare eny rehefa misy paysan pilote zay Io. mandray fiofanana amin'ireny le mpampiofana ireny de mahavokatra an'izany tokoa izy fa amin'ny velaran-tany fohy kely iva kely dia kely fa ny tantsaha rehetra eran'i Madagasikara Zara raha manao roa taonina, raha manao roa taonina l'hectare en moyenne tsika, tafavoaka. Raha manao roa taonina amin'ny hectare, fa hatreto dia mbola ray taonina. Misy manao anie 800 Misy kilao ray dada taonina e. dadabe Ranaivo zay no fiantsoana azy, zay koa fahafantarako azy fa tsy haiko ny tena anarany. Menomenona izy an, vao haingankaingana mihitsy ny menomenona hoe izahay ange hozy izy tsy mety hivoatra ny olana e. Zay mihitsy no lazainy an! Zay hozy izy tsy mety hivoatra fa misy an'ilay teknisianina ireny tonga any mampianatra de misy manao de le olona manao mahazo vokatra de mitsiriritra fotsiny nataon'le ambiny fa izy tsy mety hampiasa an'le zavatra Tsy atao. manome tsiny tantsaha na dia kely ohatran'ny silakoho aza Tantsaha ihany no manome hoe tsiny an zareo io nahoana an! no tsy mety hivoatra ny tantsaha, misy satria filozofia ny vary amin'ny gasy an! Io tsy fambolena io an, io tsy hanina io an, io tsy foto-tsakafo io an, fa filozofia io vary io. Ny gasy mivarotra tanimbary zany tena olona faran'ze arian'ny fiarahamonina mihitsy sy arian'ny fianakaviana. Namidiny ange ny tanimbariny mba hianaran'le zanany any an-dafy e. Tena olona tsy mieritreritra mihitsy. Zavatra ngeda be ho an'ny gasy mihitsy zany hoe tanimbary zany, zany vary zany. Noho izany, Fa mbola lehibe noho izany ny zanaka. Fa io an, misy olona zay an, zay nanao nanao fandinihana izy hoe Tena zara angaha raha mahita an'io vidim-bary io a! Ampanofaiko ny an-tanimbary fa za tsy mahavita mamboly intsony satria mora ny vidim-bary amin'izao io, mora ny vidim-bary miohatra amin'ny vola laniana amin'ny fikarakarana vary, ny miasa tany, ny mampiditra rano, ny mamafy ketsa, mitady voam-bary ao ambolena, le le masomboly zany, ny mamafy ketsa, ny miavo ketsa, ny mandeha manetsa, karama daholo zany rehetra rehetra zany, mbola miava ndray rehefa avy eo, avy eo mbola hijinja vary, zany rehetra rehetra zany, misy olona Avy eo karamaina mbola hamofo vary, hihinam-bary. avy eo hamo- mbola mamofo vary aloha, mively vary, de mively vary ianao, iny vary iny de mbola mitaom-bary, mitaomana indray ny mololo iny maketsy iny vary maka ry, de rehefa any izy iny mbola mitoto vary, mbola totoina iny, ny fitotoam-bary zany mbola bizina hafa mitokana mihitsy, vola daholo zany rehetra rehetra zany, rehefa totoina vary de avy eo mitsipom-bary, Mitipom-bary zay, mba hainao olo voaozo, lafa olo baka atimo ao voaozona zay hoe iha mihinam-bary tsy mitimpo, tsy milisa, tsy mikapoaky. Zany hoe vary sady tsy voatsimpona no sady tsy voakapoaka no sady tsy voatoto no hoaninao. Olona ozonina ny dikan'izany. Iha ataoko ino iha olo mihinam-bary tsy milisa, tsy mikapoaky, tsy tsy mitimpo. Izany hoe mbola mila tsimponina indray ny vary. Ary io vary io rehefa tsimponina dia ariana ny akotriny. Io akotry io raha atambatambatra, mahavoky ny quatre mille rehetra eto Antananarivo eto, ny akotry rehetra eran'i Madagasikara ariantsika io. Mahavoky ny katrami eto Antananarivo eto. Na le ambim-bary ariana io ary. Na le ambim-bary. Fa ny Na le ambim-bary rano ary ary lasa fomba fisainan'ny gasy ny hoe mihinam-bary aza misy latsaka. Tokony tsisy latsaka rangaha ny vary a! Fa io vary Atao eo akaikin'ny soka eo mihitsy ny vilia. Tsisy latsaka mihitsy. Mahatezitra anah mihitsy a. Ma- ma- Mampalahelo anah mahita olona manisa vary eo anaty viliany eo. Tsy lany moa ny dia ndeha ho ariana. Mba atape- to ty lesy Ah, hohaniko lesy, ny anao to ty lesy zanako hohaniko. ataoko mihinana To ty hohaniko io ambim-bary. Ary ny ahy vary Zany eo ano ambony mangeza viliako eo. anah io. Mihinana sisam-bary. Ny vary eo ambony viliako eo a, tsy misy sisa zany mihitsy ny ahy. Mbola misy ambinambiny ary ampiasao ny sotro sy ny fourchette-mbazaha hikaokaofana azy a. Hohaniko hatrany amin'ny voambary tokana sisa tavela eo raha Zay mbola le azo atao. hohanina hatramin'ny voany. Hohano daholo. Zay. Hohano daholo. Tsy tsy hitako intsony Eto zay aloha laoniny. zany, zay aloha zany de kopa-tanana ho an'i Willy Vazaha e. Fa de izy an, ah, izy tena lasa Mihinam-bary be? Ah, non, non, izy lasa Dadan'i mamboly. Fanja zany? Lasa mamboly. Lasa mamboly de io zao sary io a. Io zao sarin'ireo. Io sarin'i Willy Vazaha io? Mamboly, manetsa, Fa tsy mitondra fiara mivavy, intsony? Mitondra fa Indraindray. nahatsapa izy zany sady manentana hoe nahatsapa izy a de sady manentana izy hoe raha ny zavatra azony amin'ilay mitondra fiara azony alainy vetivety tao amin'ilay mamboly. Mbola nihoatra lavitra ary raha ny taona zany le isainao anatin'io a. Taona ny isainao anatin'io. Le mamboly kokoa no Ny olana am'le mamboly mantsy de zao betsaka ny te hamboly fa aiza le tany hambolena Zay aloha ny any le anankiray olana zay. am'le izy. Tsisy Fa tany. eto nisy fotoana Zay nandehanako nanao tao amin'ny faritra zay Ambatolampy nanao io. service national afaka mangataka. Ah, Ny olom-pirenena Raha rehetra e. ambolena. Afa sy ny nanao service national manana Manana tombon-dany roa hectare. Diniko fa tsy dimy. Dimy hectare amin'ny tanim-panjakana. Ah, ka za nijerijery aloha amin'iny Tampoketsa eo anelanelan'ny Ankazobe sy Manerinerina misy fa za tsy hohanika. Tena marina ma ahoana re namboleko vary amin'ny tampon-tanety be tena doran'ny olona isan-taona isan-taona isan-taona. Tena Izy koa Francis ny rano miaraka foana. Kay, vary Vaovao iny le ta- tokotany le tokotany mena be. Ino moa le karazam-bary ataon-jareo amin'le izy iny? Vary tany. Tsy haiko fa ohatran'ny hoe ny eo Ambohitrimanjaka zao le izy daholo vy vary tany. Ohatran'le tokotany mihitsy no anaovana an'le fambolena an'le vary. Ah, be dia Tsy haiko be. ny fomba- Misy kara araka ny voalazako Fanentanana teo, vaovao zay le izy. aman'arivony mihitsy ny karazam-bary. Efa hitanareo ve le Miarahaba Baronne. Efa hitanareo ve le vary mainty? Miarahaba. Efa nahita vary mainty Be ianao? any ivelany Le any riz amin'izao noir. fotoana izao. Hein? Ay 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 ay. Fa- Fa le izy a, Any rehefa tena andrahoina any izy zany. Inde reny tena feno. Eh, ka nitondra mihitsy aho mantsy avy tany. Nitondra aho mba raiky lao aloha Fa hoentina any Inde? aloha. Tany Chine ka. Tany Chine. Fa any Inde anie Fa izy. any Inde tena Za ty manao manana an'izay. an'ireny zavatra ireny e. Andramana izy. Atao ahoana mahandro an'ity? Ah, Tsy maintsy mamakimaky zavatra ato anatin'ity internet ity aloha. Misy Jerena maintsy atao ahoana izy. afangarongaro zavatra zay izy. Na atao atao vinaigrette kay le izy. Nenay nohaninay tamin'ny laoka. Atao amin'ny trondro. Le izy ohatran'ny di- ay le izy atao vinaigrette kay le izy hohanina fa le izy tsara De kosa hohanina aloha. am- hohanina Tsara le amin'ny izy. trondro koa le izy. Ohatra hohanina somary amin'ny maditidity hafahafa zay le izy. Ah. De izy voan-javatra boribory madinidinika be dia be ohatran'ireny ohatran'ireny vakavakana ireny le izy. Atao inona re ty? Tsy haiko ty hoa fa andrandramana andrahoina any. Natao tonga de nagorodana iray vilany be, nagorodana iray vilany nasiana rano atao ahoana ty? Izy ohatrohatran'ny lojy, ohatrohatran'ny petit pois, ohatran'ny petit pois izy a, fa izy fotsifotsy be ary izy boribory tsara be mihitsy ny tena ohatra zavatra namboarin-tanana. Nandrahona nandrahona nandrahona. Mipetraka be ohatran'ny lakôly. Jerena amizay. Ii. Kay zavatra kay itony kay le ino izy teo? Ino moa le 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 lakôly mihitsy le izy. Ah, le ohatran'ny tapioca. Tapioca le izy ka. Raha vao tapioca ty mangahazo ty zany anie. Mangahazo anie tapioca. Tapioca kay le izy. Sakafo maraina an'le Tapioca. roa. Tapioca asio anie. Ah. Lasa. Fety be miaraka amin'ny Tecno! Ny fahasivy ny volana septambra hatramin'ny fahasivy ny volana oktobra izao, mividiana Tecno toy ny Spark 5 série, Camon 15 série, sy ny sisa eny amin'ny Tecno manerana an'i Madagasikara ary mahazoa fihenam-bidy amin'ny finday rehetra jifainao. Rehefa mividy finday ianao dia mandray anjara avy hatrany amin'ny tombola izay mety azahoanao ordinateur portable, TV écran plat 43 pouces, bouloir dimy. Tadidio ary fa rehefa mividy finday Tecno iray monja ianao dia sady mahazo fihenam-bidy no mahazo fanomezana eo no ho eo ary mbola mandray anjara amin'ny tombola izay azahoanao loka maro be! Zay izany fa eny amin'ny botika Tecno akaiky anao ny fotoana e! Tecno, expect more! Faly ery Naty rehefa fidiran'ny mpianatra tahaka izao. Fa nahazo kiraro, akanjo ary fitaovana vaovao ka mazoto ery handeha hianatra. Nahazo kiraro vaovao indray Naty izany an! Hitanao ve hoe inona avy ny vaovao eny amin'i Naty eny? Vaovao daholo ireny, afa-tsy ireo kahie Gladiateur izay efa nampiasaina hatramin'ny fidirana. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, fonony tena mafy. Kahie Gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Salama daholo tsika any an-tokantrano any o! Izao ny chef taf, fantatsika rehetra amin'ny hanitra hoentiko, manome tsiro ny sakafontsika rehetra. Androany dia tolotra vaovao no entiko aminareo, hanitra taf, carry sy poivre amin'ny fonosana vaovao. Mafy sy maharitra kokoa, miaro amin'ny hamandoana sy ny hafanana, afaka tehirizina tsara. Mora ampiasaina ery ny fonosana sachet taf, ary tsy atahorana hianjera. Ary noho izy ao anaty sachet dia voatazona hatrany ny tsiron'ireo hanitra mampiavaka ny taf. Vaovao! Fonosana sachet carry sy poivre taf 30 grama. Azontsika jifaina eny amin'ny mpivarotra ny vidiny efa mahazatra antsika. Toloran'ny Shell fanomezana isan-karazany ireo mpanjifa solika ao aminy. Ho an'ireo mpanjifa menaka kosa, omen'ny Shell arovava maimaim-poana sady tsy andoavam-bola ny fanaovana désinfection ny fiara. Tsy izay ihany fa mbola misy koa kafe Segafredo atolotra anao mandra-piandry ny vidange. Mandra-pihaona indray ary ao amin'ny station. Station Shell Nosy Be, Station Shell Ambohitrarahaba, Station Shell Ivato, Station Shell Ankadievo Bypass, Station Shell Andraharo, Station Shell Iavoloha. Ody ô! Misy rivotra, misy rivotra! Mifoka sigara Rakoto Mamonjy. Ra, raha naninona no nidiran'ny rivotra? Arahaba tompokolahy, arahaba tompokovavy. Miarahaba Rainibozy. Arahaba Larissa, arahaba Kio, arahaba Iantsa, arahaba ry mpihaino hajaina. Rainibozy a. Ahoana Ah, hono? mahita anao aho zany dia sady Hay, misy araraoty, fitarainan'ny araraoty olona raha ohatra ka. manaraka ny RTG zany amin'izao fa ah, mijaly be zareo fa tapaka ny rano a, any amin'iny faritra Itaosy a, Cité a, Antanetibe a, Antsahakely sy ny sisa dia Ampitatafika koa mba hoe fanairana kely izany amin'izao satria efa andro maromaro ihany izay hozy izy moa i Godard izay hoe tsy hifanerasera amin'ny Sipenitosy mihitsy aloha nisy ato ho ato. Tena ohatran'ny mahamenatra ilay izy Tapaka ny satria rano any, tsisy rano tena mihitsy. iainanay Izany izany. e! Inona no Izahay. misy vovo anie any Aha. Itaosy, aza adino fa Fahasahiranan'ny olona foana ny tsy misy rano. Amam-banivo- a- Hamafirana mitokana ny Itaosy dia misy tanimbary be dia be ao dia misy rano azo taterina amin'ny vovo ao. Noho izany, Mijaly le olona tsisy noho rano. izany afaka taterina amin'ny sarety sy ny bidon ny rano. Efa nandefa fitarainana aho hoe aza mokamoka ohatry ny sinibe siniben-dranon'i Itaosy. Anarina fotsiny mipoapoaka fa ny ao anaty ao tsisy n'inona akory. Mbola mitatitra ary ihany nefa ny fandehany. Azafady. Fa tena Tsy mijaly be ao zany zareo fa tsy Itaosy mandeha mihitsy izany ny ilay rano. siniben-drano Fanairana hitanareo kely ho an'ny iny. Jirama. Fa Itaosy iny. Aa, Itaosy commune manokana misy anay. Fa firenena Itaosy iny. Ah, Ohatran'ny hoe raha izay États-Unis ihany. indray aloha Raha- dia eh, hafa Ohatran'ny hoe raha indray miteny izay. Chicago ianao na miteny Los Angeles ianao. Itaosy ihany ireny. Misy kaominina maromaro ao ry se a. Io misy ny polisy sy birao an'ny commune tapon'Itaosy io, io ny foiben'ny commune. Dia aty atsinanana be aty Avarabohitra. Dia ao Itaosy tampon-tanàna. Dia miakandrefana kely Ambodifasika, Tsarazaza, sy ny sisa tonga hatrany Ambohidrapeto. Ambohidrapeto io Totanjona. commune misy ny ben'ny-ranonareo io. Ah, fa ary andrefana be ery Anjakaivo. Ary amoron'ny ranon'i Sisaony ery. Mitomandavana atsinanana somary atsimo miakandrefana zany ny kaominina Itaosy. Ataoko miavaka tsara izay. Ary ilay rano voatenin'i Larissa teo tena miaina an'izany mihitsy izahay satria izao. Zao le izy a, aman'ny sivy alina any ho any vao misy rano tonga raha ny ranon'ny jirama zany a, fa tsy ny rano eny anaty vovo araka ny tenenin'i Baronne akory. Dia rehefa amin'ny sivy alina ianao no tsy mahavita mihazakazaka mameno siny be dia tsisy rano tokoa ao dia voretra velona ianao tsy afaka misasa, tsisy ho hafanainao ao. Tsisy ho andrahoana vary. Andrahoana Andrahoana vary satria ny vary, vary andrahoana no laoka, tsinimolahy. hitanehana ny dite sy ny zavatra tokony sakafo maraina. Tena iainanay mihitsy ilay izy tompoko ô. Salama Mba tsy Goda. rariny ilay izy. Arahaba Rakoto. Mamerina miarahaba satria Salama. mandeha ny relais Eny rivotra hoa. ao. Relais de la Ah, lasa roa misolo anankiroa. Ay, rano. Ah, le valin'izay fanontaniana izay moa matetika ny jirama foana no tena anontaniana. Fa indrindra amin'izao fotoana mihamaina izany aloha mbola manatona an'ilay roa volana mbola orana mihantona. Amin'ny resaka bassin de décantation rehetra tena anontaniana mihitsy aloha izay fa le izy moa izany Itaosy izao vao resaka teo ampahany ihany fa ny niainanay le tamin'ny fety nataonay tamin'ny asabotsy izay izao a eny Ambatomaro. Ambatomaro moa ambony moa iny aloha izany e fa ny hitanay aloha dia misy an'ilay siny bendrano lehibe maintimainty iny eo amoron-dalana eo napetraka ny fanjakana angamba iny. Fa misy toerana maro any Ambatomaro iny zany dia efa am-bolana maro, zany tokoa ny Ambatomaro dia vato ny maro fa ny rano tsy misy, fa ny atao no ein, dia tena efa am-bolana maro tsisy rano. Dia ny olona rehetra zany an, maka rano eo amin'io siniben-drano io dia ilay fomba fakana azy moa izay aho vao nahita, misy olona zany mameno an'ilay sinibe mavomavo ao, ilay bidon jaune, dia rehefa avy eo tonga eo ilay olona maka, dia maka amin'ny bidon jaune, hitanareo ohatran'ireny hoe mividy labiera eny amin'ny mpivarotra ireny. dia maka le bidon jaune. Zavatra hitako anefa aloha tsy misarona daholo le bidon jaune miandry eo amin'ilay amoron-dalana fa le fiainan'ilay olona amin'iny izany dia efa tafiditra ao anatin'ilay fahazaram-piainana ny hoe tsy misy ny rano. Inona moa ny hevitra amin'izany izany satria rehefa mitety firenena maro mahita ihany hoe ny vahaolana tokony misy foana raha ohatra ny antsika mantsy izao tsika sady nosy no aty atsimo be an'ny oseana indiana aty tokony misy vahaolana ihany raha ohatra ka fa dia miketriketrika e. Inona ny hevitra amin'ity Antananarivo ity satria dia maro ny toerana tsy tsy afaka misasa amin'ny rano mandeha ny olona izany fa dia rano miangona. Misy moa nefa tsy misy rano mihitsy na ny resaka jiro na ny resaka rano izay lazaiko izay a. Fa ny ety aminay moa izany mbola notahinjanahary aloha mbola mandeha ihany aloha ny rano fa indraindray ambany ny pression ka araraotina ihany ilay fanontanian'ny olona momba ny fambolena e. Satria izaho moa izany ny mamboly fa ny toerana amboleko kely a, kely dia kely a. De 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 asehoseho le izy le ohatran'ny mitovy loha amin'ny rainibozy ty. Ah ty zao laisoa. Fa za za sady mampiseho no manontany. Satria ao anatin'le atao hoe tuteur, ao anatin'le hoe tutoring zany ny ahako ankoatran'ny fanontaniako ny tantsaha namana. Ety amin'ny manodidina ny Faralaza izany an! Misy milaza ilay hoe afatotra izany ilay ravina anankiefatra lehibe na dimy lehibe eo ambony. Rehefa mamboly ilay chou fleur dia ilay hoe afatotra ny eo ambony mba hiala amin'ny masoandro dia mivondraka. Dia ny eny an-tsena manontany ny olona mpamboly anefa dia hoy izy zareo, ny sitrapony ny ataony amin'izy io fa indraindray ianao mamatotra dia tsy mibokona ilay izy, indraindray ianao tsy mamatotra tsy mibokona satria nisy afatotra ilay laisoa. Hitanareo ny laisoa maniry dia raviny aloha dia Fatotra ilay izy dia mibokona dia ifampizarana ilay izy moa izany hoe ohatran'ny na fatotra na tsy afatotra mety ihany fa misy teknika hafa mety mbola tsy fantatro angamba. Ny soufflé na fatotra vao na izy nanidina. Ny atao hoe manidina moa dia anana mamoa lasa mamelana izy izany dia lasa mamoa. Dia misy fotoana notapahana ny raviny anankiroa ilay tutorine ilay amin'ny vidéo izany dia naforitra ilay raviny anankiroa nety. Misy ravina lehibe anankiroa ilay souffleur izany aforitra mankeo. Dia ny ankoatran'izay koa moa izany dia itony koa ny rasta. Rasta tsaramaso. Aseho ihany ilay izy mba hifampizaran'ny olona mieritreritra hoe aiza ny hamboly na seau anankiray ara dia azo ambolena. Fa ny haricot vert indray an, tena misy andro iray na roa miotazana azy fa raha vao variana dia lasa manany ihany hoe lasa mivadika Tsaramaso. Lasa misy ohatran'ny tsaramaso ao anatiny. Ye, anareo anareo fa rehefa avy eo indray miditra ihany fa toy izay ny resadresaka momba ny rano eny amin'ny fanorahana. Mila rano kokoa ny zavatra rehefa ao amin'ny ohatran'ny hoe lohataona izany izao. Raha ny eny Ambatomaro no hitako dia Itaosy moa izany, ny eny moa izany. Fa miha-ritra ny rano io, miha-maina aloha izao a. Delestazy a, tonga dia tsy mandeha koa ny rano raha vao tapaka ny jiro. Anosy vary. Ny tsiny moa lahy ny tena Fototry ny resaka fa Anosy, ny va, amin'ny vary, vary. ka, vary. Ny amin'ny vary ary tonga ny sasany aza niresaka teo teny any amin'ny variété Mhm. fa taperiko Ny hoe aloha le ilay karazam-bary ireny. Le Ah, karazam- ny karazam-bary ah. manko misy ny bota, ny vary mena, ny vary makalioka, ny B26, ny vary manitra izay mampalaza ny faritra Antalaha sy Maroantsetra iny. Misy karazam-bary any an, izay Hatrany Antsiranana vary manitra Ah, io. io vary ma- za zany tena mbola tsy nihinana indray mandeha fa dia malaza zany ny olona any amin'ny faritra Alaotra Mangoro miteny mba hitondra rehefa mandeha makany. Tsy mety mahatondra mihitsy. Atao Fa tsy haiko inona masomboly ilay hoe aty. mahamanitra an'ilay atao masomboly any zany mba ahafahana mamboly an'ilay vary any. Fa tsy haiko hoe inona zany tena hoe mahamanitra an'ilay ilay vary. Ilay fofony ve sa ilay inona no hoe sa tsy fantatro. Hoe misy ranomanitra hoe lasa manitra Afafy. vanille ve ilay izy sa hoe inona ilay mahamanitra azy. Eo Tsia zany efa tena tsy haiko hoe a. tsia, tsy hoe misy ny ranomanitra afafy ka mahamanitra an'ilay vary fa izy ny efa karazam-bary manitra mihitsy ka manitra hatreny an-tanimbary, manana entoento mampiavaka azy izy fa izy dia tahaka ny vary rehetra ary na androina aza izy dia mbola ao. Ao ihany tsy mety levona izay hanitr'ilay vary izay ka izay mahahinana azy dia sady mihinana ny vava no mihinana ny orona no maka tsirony be mihitsy. Fa avitaiko kely aloha ilay resaka Itaosy e. Iainana ilay izy satria hoy aho hoe manomboka amin'ny 9 alina vao mandeha ny ranon'ny Jirama. Dia rehefa tsy mahangona rano ianao anaty sinibe fanangonana amin'iny izy mandeha iny, tonga ny Maraina amin'ny dimy any farafahelany dia efa tsy hita intsony manjavona indray izy. Dia ny atao izany vahaolana tolo-kevitra ny ahy dia hoe manangona rano. Ity kosa anefa e! Rehefa manangona rano ny retraretra dia tena misy manao tafahoatra satria tsy hoe ny hampiasaina ao an-tokantrano ihany no angoniny anatina barika fa barika dimy, enina, fito, valo, sivy, folo indray fenoiny daholo satria nahoana? Iny koa no mbola anondrahana ny voninkazo, iny koa mbola anaovana trano, iny koa mbola anaovana ny sososo. Hany ka raha mandeha aza ny rano eny, ranon'ny jirama manomboka amin'ny 9 alina ka hatramin'ny efatra maraina eo ho eo dia somary kelikely fandehany. Dia voatenin'i Goty teo ilay hoe les pressions. Le tosiky ny rano mandeha Ka zany mila tosika fameno le izy dia anie. tsy ampy mihitsy, mila tosika fameno satria miparitaka be loatra ary misy ny tena manara-po manangona rano satria izy mahavidy barika hatramin'ny folo fa ny anao barika roa ray ka eo zany Ahoana ny zany hoe olona mba avy any Tamatave any hifampitsinjova e barika dimy ireny? fa raha ohatra ka hoe Hitanao fa efa manana vovo ianao, manana dobon-dra lava-drano moa izany. Ka izay Dia mba olana. any no ampiasainao hanaovana ny fanamboaran-trano, hanondrahana ny voninkazo satria ireny tsy ilana fanadiovana. Fa raha ohatra kosa hoe hosotroina sy hidiovana, aleo re mba hiparitaka ilay izy mba samy hanana ny isan-tokantrano Izay fa ny tsy ho mba ahy e. hananao eo dia tsy misy fahafahan'ny olona mampi-, tsy afaka manangona ianao satria ohatran'ny mandeha kely izay ilay izy, zara raha misy ohatran'ny habehana sigara iny ilay rano mivoaka avy ao amin'ny fantsona ahodikodinao sy hidianao sy voanao io. Manaraka an'izay koa, misy ny olona dia manana fahazarana mihitsy an'ilay hoe atao be dia be ilay pression. Ka rehefa mandeha be le pression dia matetika tapaka le izy satria ny fantsona tsy maharaka ny fitosahan'iny rano vahanao be loatra Satria mila iny. mitosatosaka be izany. Dia tapaka ny rano any ambanin'ny tany any ambany any dia eo no miverina ny olana. Asa raha fantatr'ireny olona ireny izany na tsy fantany fa rehefa diso be loatra ny pression ny tosiky ny rano ataonao mivaha be loatra ary amin'ilay hidin-drano ary ambanimbany akaikin'ny vavahadinareo na ao ambadimbadiky ny voditranonareo ao dia tsy maharaka intsony ny fantsona dia tapaka ilay izy, vaky ilay izy. Ohatran'ny tosi-drà io e! Misy izay zavatra izay amin'ireo tari-drano mahery pression. Dia izay iny resaka rano iny. Miverina amin'ny Hay, miverina amin'ny resaka rano kely vary. ka. Raha vao fatra Itaosy dia efa mahita satria efa zareo fa le le Itaosy anie tena fijeriko azy ihany koa ah, lay lavadrano le teny Rainibozo teny misy lavadrano manana lavadrano nareo Saikisaiky manana ange ny Saikisaiky manana ny ankamaroan'ny olona olona amin'ny ankapobeny isaky satria ny teny manko tanàna taloha zany efa isaky ny trano. efa tsy prévu anaovana tanàna mihitsy ny Itaosy iny zay no tonga azy natao firenena mitokana mihitsy Hatramin'ny oviana indray no fa efa lany teny an'izany? fa Mbola malalaka ilay Itaosy. rano ao anatin'ny lavadrano mihitsy koa ange ny ritra satria maina ny tany e satria nanomboka volana jona ange efa tsisy Zay orana intsony aloha e marina. Dia azonareo an-tsaina avy hatrany zany rehefa lava be le fotoana tsy isian'ilay rano ao an, misy tsisy rano anatin'io lavadrano io. Ka ahoana moa ny ahafahan'ilay olona manangona rano raha hozy ianareo hoe aa aleo ry amin'ny paoperie ihany ny alalovana dia sisana fa ny ao anaty vovo no no jerena nefa ny ao anaty lavadrano ary maina. Marina Ka izany noho Sera. izany afaka manao daholo fa eo fotsiny eo amin'ny fizarana ilay rano. Efa nisy fotoana ange ny jirama zao nandeha nitatitra rano e. Nandeha nitatitra rano isaky ny isaky ny faritra zany fa ny olona tsy maharaka ilay izy. Tsy maharaka mihitsy. Tsy vao tonga fotsiny ilay camion iny Aza adino fa misy efa 500 bidon milahatra eo. Ary 500 bidon ireo mety an'olona Fanavaozana foana ihany ange no tena mety rehefa Dia misy zavatra be dia be ohatran'izay ilay izy. Fa raha miresaka fotsiny ny faritra ry Itaosy, le ry akaikin'ny siniben-drano, mbola ambonimbony eo ilay hoe Ambohidrapeto. Ambohidrapeto ah io, an-tampon'Ambohidrapeto misy An-tampon'Ambohidrapeto siniben-drano be io e. misy orinasa izay eny tsy miankina. fa mamatsy rano amin'ny faritra faritra manodidididina eo. Fa ny olana mampalahelo dia izao, rehefa mandeha Aza izy- malahelo amin'izany fa hoe mahatezitra hoe e. Ah, ka tena mampalahelo sady mahatezitra ny maso iray Marary fo amin'izany io. mampanao an'izao mihitsy ilay izy indraindray izany. Ahoana hoe? Ary Dia- ambanin'ny latabatra ary mihetsika ny Ah, ka tanana. mangididy be le Ah, anako ato. le- Dia inona ilay zavatra mampalahelo sy mahasosotra an'ilay izy? Misy fantsona mitondra rano, ary io fantsona io dia misy manimba foana. Any ka lasa ohatran'ny crédit ilay izy indraindray le le rano zany, ohatran'ny connexion io, le telo andro voalohany ihany no mahazo. Fa ny ambiny rehetra efa tsisy dikany intsony. Satria misy mamaky. Misy Vao mamaky mandeha foana kelikely ilay izy izy dia misy mamaky. Ah, Le vao- vao Ary mandeha fantatra- fantsona le avy any amin'ilay orinasa Le tsy fantsona avy miankina. any avy any ambony any mihitsy zany io. Aha. Mitondra le ti- le le ti- le fantsona mitondra le makany amin'ny zarazara any Makany amin'ny faritra ambany Manao faritra ambany rehetra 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 any any an-tanàna Tsisy ambany. dikany. Tsisy rano mihitsy any. Androany zao misy. Mbola azo antoka fa misy rapitso. Mbola azo antoka fa misy amin'ny sabotsy. Fa ny mikalady amizay tsisy intsony io. Mba fantatrareo moa ny antony mahatonga ny olona sasany manao an'ireny famakiana fantsona rano jirama ireny? Zao le izy, tsy maharaka izy ny vidy, ny hividy an'iny rano iny. Izy koa tsy manana vovo-drano, tsy manana vovo. Dia vovon-drano moa fa tsy vovo-drano e. Dia izao no ataony, Vao misy mirangaranga kely marivorivo moa ny ilevenan'iny fantsona iny, loara, na hita miharihary mihitsy dia vakiany ilay izy dia eo izy no manararaotra mitavana rano, matsaka rano. Izy ilay mifatsitsitra be iny tena hazakazaka be mihitsy hoe misy rano vaky aza dia mitondra bidon, mitondra seau dia manangona eo. Misy olona ratsy saina an! Vetaveta fisainana, makota eritreritra, izay zavatra izay tsy betsaka ny manao azy. Fa reo olona ndeha tsy hanendrikendrika aho fa hoe tsy maharaka ny fividianana izy ka tsy miteny aho zany hoe ireo sahirana fa ndeha hoy aho hoe ireo tsy maharaka ny fividianana rano. Manaraka an'izay koa le vovo voateninao teo Baronne dia izao, izy io tokoa rehefa maintany ohatr'izao, mifarana ny maintany miditra lohataona, eo no tena ritra ny rano any anaty vovo. Ny fanao dia mandalina an'izy io, halalinina kokoa izany hoe hadina any amin'ny farany ambany any dia. Halalinina ry ty halalinina ny raim-bosy ty io. Ny mahatonga azy nanjary marivo nge dia izao e, io rano ambanin'ny tany ao io misy fasika fao iny, rehefa mifindra toerana izy, satria ritra, miritra, miritra izy dia mikisaka mamonjy an'ilay vavarano atsakanao isak'izay mandeha andatsahanao seau na andatsahanao daba iny dia makany manaraka an'iny rano mikisaka makany iny koa ny fasika dia mihafeno fasika zany ny faribodiny na ny fanambaniny iny vovo iny dia mila alana isan-taona iny ary betsaka ny hitako manao an'izany ao amin'ny firenenay ao, firenena izay moa dia tsy tsy aiza fa Itaosy. Dia manao an'izay daholo ny olona rehefa lohataona tahaka izao ary manararaotra izy manala ny fasika any amin'ny fanambaniny any, raha izay, fa manararaotra koa izy manamafy ny tehezan'iny lavadrano iny satria mihotsaka tsikelikely iny, izay koa mbola antony iray faharoa mahatonga azy ho tsentsina. Dia rariana va biriky, ireny ilay antsoina hoe biriky vailahy ireny, Dia ireny no andrariana azy, ireny manko tantera-drano ka tsy manakana ny rano ireny, kanefa koa mateza na tsindriana vesatra aza izy, mahatanty vesatra izy. Dia mba izay no tolo-kevitra fa tsy ho finaritra fotsiny izahay eto mitsikera hoe izao tsy mety e, izao ny ataon'ny sasany e, fa misy efa tolo-kevitra izay naposaka izay hoe. Araraotina ny manala ny fanambanin'izy iny satria misy tany mihitsy ka misy fasika mikisaka makao koa. Faharoan'izay araraotina koa ny manamafy ny tehezany, ny rindrin'iny lavaka iny mba hahatonga azy tsy hihotsaka ary dia eo amin'ny fotoana maharitra ny rano izao kanefa rehefa diovina ny fanambaniny dia manjary mipoitra ihany ilay rano. Fantany koa ity Rainiboto satria be dia be izao ny olona manao lavadrano amin'izao fotoana izao satria fantatra moa izany Tsy maharaka an'ilay jirama intsony. Dia amin'ny fotoana, izany hoe manao ny lavadrano izy amin'ny voalohany fahavaratra dia tokony mandavaka izy rehefa ilay vanim-potoana main-tany tanteraka mihitsy ny tokony fandavahana an'ilay izy mba hisian'ilay rano mipoitra foana. Satria amin'ny fahavaratra efa fantatra fa ho feno Fantatra fa feno foana Tsy io. ao amin'ny fahavaratra tena fahavaratra fa aty amin'ny fararano aza izany hoe efa diladila ny fahavaratra satria Koa amin'izay hoe vao tena tsy tafangona ny arakaraka ny rano. toerana hoe misy tena Fa raha sarotra be toerana vao azo marivo, ahazoana rano. Mandava-taona misy rano hatrany hatrany. Mhm. Ohatra izao hoe amoromoron'ny Ka iny tsy tokony iny tsy tokony heniheny, mokamoka iny e. anda- mandava-taona iny misy foana. Fa ny any amin'ny Iny tsy tokony- avoavo, indrindra ny eny an-tampon-kavoana, Iny tsy tokony eh, mokamoka vetivety. iny anie e. Iny Le le trano aza le trano mokamoka. olona ry tendrombohitra be nefa ny lavadrano ry an-tanimbary ary ambany be ry za sy 500 metatra miala ny trano misy an'le vovo. Iny Ka aza misy mokamoka. ange ny tahirin-drano any ambanin'ny tany any e! Fa raha avo toerana ny tranonao dia mazava izay fa mandavaka lalina mihoatra ny 20 metatra aza ianao vao mahazo. Raha misy ahy izao dia mandavaka any amin'ny 15 metatra any aho vao tena mahazo rano tsy tapaka mihitsy mandava-taona. Fa raha ohatra ka ary amoron'ny arabe Ratsimamanga ary eo kosa tsy tapaka rano io na Eny dia Anjanahary izao raha ohatra ny hoe mandavaka aty amin'ny hoe lohataona lavadrano aza. ohatran'izany dia. Fa taolam-paty ny. Razana mivoaka avy eo. Roty lavadrano. Razana. Eny hoa. Fanontaniana ataoko amin'i Rainibozy ity fa nisy nanontany aho taty Faralaza Talatamaty sy Ambohinambo Talatamaty. Eny tompoko. Ny olona manamboatra lavadrano mandavaka ohatran'ny misy za tsy hiteny hoe fombafomba fa misy ny mahay azy izy io raha Misy tsy mahalala hoe afaka ato manao misy ny daholo. tahirin-drano? Zahay. Iny ah, Nappe d'eau. iny mitovy amin'ny valala fiandrifasana izy iny. Izay Ah. tena tsara mihitsy mba atao izay hampitany ny resaka satria n'inon'inona jirama dia lavadrano sy ny dobo ohatran'ny ilaina ny lovantsofina izany e. Satria ny fijerena rano hoe misy rano ato dia eo ny mandavaka aloha iny efa misy mahay azy. Ilay hoe mahay azy an, io dia tena hasina amin'ny maha malagasy mihitsy io an. Hoe na ny fomba fitantanan-drano amin'ny resaka tanimbary aza tsy nahay courbe de niveau nge ny Ntaolo e! Fa mety ilay izy rehefa atao Ny dia ny fandrindrano mandavaka no an'ilay izy nakany koa. an'ilay izy. Ah. Mandavaka an'ilay izy koa na kabone na resaka lavadrano efa mila mba teknika sy fahaizana io fa tsy mandeha amin'ny mokondoha fotsiny aa. Ny resaka jiro sy ny rano manko, ny rano efa fantatra izany fa ny réseau na ny sampatsampan'ny jirama anie tena tranainy. Raha ohatra misy ny tena investissement lehibe mety ho azo atao tsikelikely ilay izy hanatsarana ny tsinay an'ny jirama io satria rehefa ny samy jirama ao no miresaka tena efa mohaka be tsinay mainty. Izany hoe ny tuyau lehibe, ny tuyau kely mizara any amin'ny tranon'ny olona sy ny tuyau mandeha amin'ny paopy samihafa efa tena ratsy io dia mba ry zareo izany no manao an'izay. Ny resaka an'ilay lavadrano misy manontany io. Tena tokony misy mahafantatra ka. Rehefa eny amin'ny fokontany sy zokinjokiny. Miverina kely amin'ilay resaka le le teo aho, laisoa ity nataoko ity an. Laisoa ity. Ay, laisoa na soflera. Ay, le le fomba le hoe ambolena dia ity ny karaoty. Hehehehe. Ny tany kelikely ny ambolena, ohatry ny ahy izany izao, fa tsy afaka andeha hoe ho amidy satria rehefa dinihana ny vidin'ny laisoa, ny vidin'ny karaoty, vidin'ny haricot vert, mbola tsy afaka andeha hoe hivarotra aho izany satria raha ohatra manko ngeza ny taniko ka mivarotra mahafinaritra manao tantsaha anefa ny marina fa mety kely ilay vola miditra amin'ilay asa atao amin'ny hakelin'ilay tany dia zaraina amin'ny namana izy io. Rehefa mbola ho avy any ny fotoana moa mety mbola hitondra ihany ny akondro moa izany iny efa fantatry ny ao amin'ny tanàna fa mitondra an'ilay akondro. Fa ny ohatran'ny hoe ny karaoty izany izao misy manontany aho dia ny soflera. Ny famboleko nenaha ohatran'ny fambolin'ny rehetra manontany ihany, mamindra. Izany hoe manao karazana toerana ambolena ny voaniny aloha dia rehefa avy eo izy rehefa sahabo dimy na enina santimetatra dia baingaina. Ka ny baingan'ny soflera ohatrohatran'ny totohondry mahery kely dia ny anankiray izany hoe rehefa mamafy ianao fa maniry izy dia manongotra ianao aloha dia avelanao eo ilay iray ilay ho afindra dia mahita 20 na 30 ianao dia atao bainga dia bata tany moa ny fiantso azy dia asiana lavaka ery ananiny ery dia asiana ny tany sy ny zezika hafa zezi-pahatra ihany izany dia jerena izy amin'ny herinandro voalohany satria misy bibikely mihinana dia misy fanafody biolojika izay ahafahana mi-traiter azy tsara tsy misy atahorana rehefa atao satria mampilefa ny tantelin'ny olona ihany koa indraindray ny fanaovana fanafody amin'ny zavatra ambolena. Ny karaoty indray dia alaina ny tany dia mangady 50 santimetatra any ho any amin'ny lavaka lehibe izany, amin'ny hangezan'ilay place moa ny fiteny azy, dia alaina ny tany na mahita tourbe ianao tany any an-tanimbary dia afangaro amin'ny fasika. Dia rehefa alefa ilay izy any atao ao amin'io lavaka io. Izany hoe tany somary misy fasika ny anirian'ny karaoty izany dia mamboly an'ilay karaoty dia ny karaoty na atao fafy na atao afindra eo ihany. Za zany tena efa nampianarin'i dadabe Charles namboly tany Ambatondrazaka fa tsy tadidiko. Dia rehefa aty dia mitadidy mitadidy ihany satria nanamaina anana ana tsisam zao sy anatsonga tamin'ny roa volana anie fa le vao vita ao zao ohatran'ny taketo ohatran'ny nivadika ravitoto le izy. Toy izay sy toy izay indray aloha izany ny avy ety amin'ny tantsaha Botliva, Anosy, Anosy, ianareo rehefa avy eo hanao agenda tsika momba ny mpiman-kafe amin'ny sabotsy a! Eny ary e. Mankasitraka. Misy fanontaniana ity satria tsy iny moa lahy ny nipoiran'ity fanontaniana fa ny amin'ity fantsona, fantsona ity. Mba takatrareo hoe inona ny tranga mahatonga ny fantsona ho mora tapaka ka mahatonga ny rano ho tapaka matetika. Tsy hoe ny jirama no manapaka fa ny fantsona mihitsy dia hitantsika ireny rano miboiboika ireny eny amin'izay lalana alehantsika. Inona ny antony? Inona? Mba takatsika ve? Satria mahatonga indray zany manamboatra lalana ry leirony dia vaky le tuyau. Ka inona Vaky ary? le fantsona. Zay indrindra, marina. Fa nahoana moa no ampanarahana ny afovoan'ny lalana iny tarika fantsona iny? Fa Zay hoe le maninona raha tarika atao ary amin'ny fantsona ny teo sisiny aloha ary? dia zay vao le arabe. Zay tarika fantsona, tarika fouet e. Ein. Fa- Le fantsona ny teo zay vao lasa arabe e. Raha izay Ah. indray aloha dia tsy Raha miady zay varotra nga. fa efa eo ve le arabe dia mbola ao ampovoan'ny arabe na re mitandrify Ka ny ohatra eo kosa ny kodiaran'ny arany mety e. Satria efa ela be ny nanamboarana ny fantsona. Eny hoa. Efa Efa amam-polo ela be. taonany maro. nanamboarana fantsona ary zavatra iainana amin'izao fotoana izao io satria ireo tanàna ireo anie tsy vonona. Eny ary Tsy ekeko vonona ange ny izany e, tanàna. fa izao. Nisiany ireny tsy vonona izany ny tanàna nanamboarana ilay fantsona idirany hoe lasa misy trano eto, lasa misy inona eto, lasa misy inona eto, totofana ilay tany sy ny sisa eto, hay lasa lalina kay izy no ety aoriana. Tsy vonona Izao tamin'izany ange ny e, mpandrindra ny misy moa izany ohabolantsika architecte, malagasy ny feno architecte fahendrena. tamin'izany ny mpanao plan d'urbanisation. Izao ilay izy, ny lalambe no miolaka dia noho ny inona? Miolakolaka izy Aa. miolakolaka izy Noho ny tanimbomanga. Ny lalambe no miolaka dia noho ny tanimbomanga. Raha ny fahendrentsika hatry ny ela zany dia aleo ny tany fambolena na tanimbomanga aza io tsy maninona no tafajanona eo toy izay hoe tonga dia simbana iny tanimboly iny izay fivelomana fa hanamboarana lalana. Afaka miolaka anie ny lalana e, rehefa misy fantsona ao. Midika koa izay, na manosika antsika koa izay hahafantatra hoe tahirizo ny kisarisary mitahiry an'ireny lalam-pantsona samihafa ireny ka mba tsy tonga dia hitsina amin'ny fanamboaran-dalana izy ireny ary raha mandeha ny fanamboaran-dalana tsy maintsy manitsy eo ambonin'ireny fantsona ireny dia tokony miaraka, tokony hiaraka ny fanitsiana ny lalam-pantsona sy ny lalambe satria fantaro Satria fa iny na- lalambe iny anie ka hizaka kamiao e! Mahavesatra e! Satria tsinona tokony misy Kely elanelana. teny se fa za koa mbola tia teny. Eny, Ah, se zao. tizasina ese. Zay ny anao. Tizasina ese rehefa avy eo. Zay ny anao zay, zay ny anao zay. Nanenina angamba. Hoe na- ny elanelan'ny vovo sy ny gabone tokony misy elanelana tokony ho hajaina. Hafa koa Hoe iny resaka hafa iny. 25 metatra na ohatran'izany. Aiza izay tsy Ary hafa. Metatra tsy roa metatra tsy. ny gabone tsy aty alohan'le vovo fa ny vovo ny ny vovo a no aty aloha de ny gabone ary aoriana. Azonao ve tiako tenenina? Arakaraka ny fijoroan'le olona io e. Aiza lahy mijoro? Ah, avy eo amin'ny trano ka. Avy eo amin'ny trano. Zany hoe ny trano zany de ny vovo aloha zay vao ny gabone. Fa tsy mety raha hoe ny trano de ny gabone de ny vovo. Hilaza ary se a! Manamora an'izay filazan'i se izay, ataovy ary amin'ny avoavo kokoa ny gabone anareo, ary ary Ah, ataovy amin'ny ery lavitra be ary ny gaboneko. Dia ahoana rehefa mivoaka Satria amin'ny tsy Iny fa manitsy tsy se. mampety azy Zay. zany. Ka izay nge no tadiaviko am se. Mangery be anao anatin'le ao anatin'le WC ao de maka rano ery anana ery. Oay misy Ny fangaro hafahan'i izy se zany. manitsy ahy mihitsy Lasa no bôbô be Averiko indray mandeha, ataovy ery ambony ery ny gabone-nareo dia ery ambany ery ny amin'ny havoana io a, fa mifamadika amin'izay nge ny marina e. Ataovy ery ambony ary ny Gabone. vovo, aa, ny vovo, Vovo, azafady. fa ary amin'ny toerana iva ny gabone. Ny gabone. Ary ny Afaka atao an-trano ihany elanelan'ny koa nge vovo sy ny gabone. gabone tokony tsy ho latsaky ny 10 metatra. Latrine hoy isika rehefa miteny frantsay dia. Ary raha ohatra ao an-tranonareo ny gabone anareo dia le lavaka iny asivo ilay inona indray moa fa tsy iny Mâche fer. Mâche fer sy ny sisa ireny dia ataovy mihodina ny lalan'ilay taille anareo, zany ataovy mihodinkodina mba mihodinkodina any zany le riha fa tsy hoe atao direct hoe ato le vovo dia mifandray Mahafinaritra akaiky ahy koa ty miteniteny zavatra ratsy ty. Ary dia ara-dalàna tompoko. Manjary tsy mandeha nge io raha mihodina. Ka izao ange. Izao ange, raha Nefa ohatra tsara ange, manorina matoa trano tena ianao. Tsara anie zany satria tsy ny mora any resaka vary mantsy rehefa avy eo. Dia tsy maintsy takian'ny kaominina sy ny fokontany aminao hoe aiza ny drafitry ny lavadrano, aiza ny drafitry ny trano ipetrahana, aiza ny drafitry ny trano fivoahana, aiza ny fivoahan'ny loto rehetrarehetra na ny rano maloto avy eo aminareo, eau usée hoy isika. Dia tsy manaiky mihitsy ny kaominina, midina mijery mihitsy izy raha vao tsy mifanaraka amin'izay. Raha vao hitany hoe mifanakaiky ny vovo sy ny gabone, esory io vovo io izy afindrao ary na esory io gabone io. Raha vao tsy mazava aminy hoe mikoriana tsara ny rano malotonareo ka mamonjy ary amin'ny tsy mana- tsy mandoto tanàna tsy mandoto fokontany ary dia ekeny. Rehefa tsy mandoto tanàna sy manana fa azo antoka tsara. Raha malemilemy ny fantsonao, soloy io izy fa manify loatra ka raha vao manitsaka ny olona maromaro a, Tsy potika ino le moa lahy le fantsonao. ve niresaka fa ny dokambarotra le nitohy. Ndao le. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Sandahana et compagnie. Salama daholo tsika any an-tokantrano any o! Izao ny chef taf, fantatsika rehetra amin'ny hanitra hoentiko, manome tsiro ny sakafontsika rehetra. Androany dia tolotra vaovao no entiko aminareo, hanitra taf, curry sy poivre amin'ny fonosana vaovao. Mafy sy maharitra kokoa, miaro amin'ny hamandoana sy ny hafanana, afaka tehirizina tsara. Mora ampiasaina ery ny fonosana sachet taf, ary tsy atahorana hianjera. Ary noho izy ao anaty sachet dia. Tazona hatrany ny tsiron'ireo hanitra mampiavaka ny taf. Vaovao! Fonosana sachet curry sy poivre taf 30 grama. Azontsika jifaina eny amin'ny mpivarotra ny vidiny efa mahazatra antsika. Entre nous, c'est une histoire de confiance. Pour toutes vos installations électriques, choisissez la sérénité avec notre gamme complète soumise aux normes européennes. Le tout disponible uniquement chez Ingelec. Appareillage électrique, boîtier coffret, lampe et hublot, ainsi que les différents câbles électriques. Rendez-vous les 1er et 2 octobre prochains à Tana auprès des revendeurs agréés Ingelec présélectionnés. Divers lots vous y attendent. Venez nombreux! À Madagascar, l'électricité se dit Ingelec. Regarde maman, Loulou est de retour. Oh, elle a apporté le ragoût de poulet local que j'adore. Doucement toute, tu vas tout renverser sur toi. Mmh, c'est trop bon. Oui, mais regarde, tu en as mis plein sur tes vêtements. Ta maman va devoir passer plus de temps à les laver. Mais non, Loulou, j'utilise Omo, il élimine les taches les plus tenaces. Ces taches ne résisteront pas à Omo. Omo est si puissant qu'il élimine les taches les plus tenaces. Omo, résistant aux taches. Patapon foana, amin'ny vidiny 600 ariary ny singany, manome ora ho anao. Toloran'ny Shell fanomezana isan-karazany ireo mpanjifa solika ao aminy. Ho an'ireo mpanjifa menaka kosa, omen'ny Shell arovava maimaim-poana sady tsy andoavam-bola ny fanaovana désinfection ny fiara. Tsy izay ihany fa mbola misy koa kafe Segafredo atolotra anao mandra-piandry ny vidange. Mandra-pihaona indray ary ao amin'ny Station Shell Anosibe, Station Shell Ambohitrarahaba, Station Shell Ivato, Station Shell Ankadievo Bypass, Station Shell Andraharo, Station Shell Iavoloha. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra. Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. Rivotra! Tsiny molahy. Ia, tsiny molahy ny foto-kevitsika fa ny amin'ny vary. Ny voateninareo teo dia tsy ho pasohiko ary tsy ho ataoko malama ihany koa fa ataoko marokoroko kokoa. Namboly ikoto madama. Tiana Rainivory Tsy izay ataoko zavatra izay. malamalama satria za tsy mikoto madama. Ah, za koa efa lahy antitra ka tsy manana antitra. Maninona maninona ampiady rima misaotra letsy ry Antsa fa izao kosa e ny vary dia tsy hoe foto-tsakafo ary na manahirana sy tena raharaha be aza ny voly vary satria milaza an'izay ny oha-pitenenantsika manao hoe malaza ho be raharaha kanefa ny voly vary avy no tsy vita sady mametraka fitandremana Izay eo amin'ny fambolem-bary no mametraka ny vary ho foto, ho mampatsiahy ny hoe maha foto-tsakafo ny vary, fa ny fahatelo tsy voateny dia ity, reharehantsika, fiavahantsika mihitsy io vary io. Ary mifamatotra amin'ny kolontsaina lalina ao amintsika ao ny vary. Ary raha misy ny Indrindra ny vary gasy fa karazam-bary tsy ny stock. dia raha misy ny karazam-bary dia aza adinoina fa tsy tena hoe vary avy eto ny sasany amin'izy ireny fa vary avy any ivelany. Ary raha ny fiandohan'ny tantara sy ny angano aza moa mitanisa ny fiandohan'ny vary dia tsy hoe vary tongatonga ho azy izy ireny fa vary nataon'ny razana avy amin'ny aingam-panahiny niankina tamin'i Zanahary mihitsy. Ary izay no ambadiky ny nambarako teo hoe kolontsaintsika mihitsy io, reharehantsika io, fiavahantsika io. Izao manko, raha niteny ny filoha Ratsiraka tary aloha tary satria tamin'izany ady amin'ny tsy fahampiam-bary no natao, tsy fahampian'ny vary, dia hoy izy hoe azo atao ange hozy ny manao foto-tsakafo zavatra hafa, tsaroako tsara izay tenin'ny filoha Ratsiraka izay tany amin'ny andron'ny revolisiona, zavatra hafa indray mba atao foto-tsakafo hozy fa tsy voatery ho vary foana e, dia izahay olona. tena mahatakatra ny nambarako teo hoe foto-piainana mihitsy io, kolontsaina mihitsy io dia somary sorena naheno an'izay tenin'ny Amiraly izay. Ka araraotiko ary ny manazava an'izay hoe fifamatorantsika amin'izao tontolo izao, amin'ny tontolo iainana, amin'ity tany bolabola tany ity ny vary. Ny Malagasy fantatra, fantatra ankehitriny fa izy no tompon-daka amin'ny fihinanam-bary eto ambonin'ny tany. Be vary any Vietnam fa mbola resintsika Vietnam amin'ny fihinanam-bary. Ary tsika manana toerana anankitelo anisan'ny malaza amin'ny fambolem-bary, Tany ny sao. faritra Alaotra Mangoro, ny faritra Marovoay, ny faritra Bealanana. Aa, adinonao le any atsimo. Iza ny any atsimo? Samangoky. Ay, ny Bamangoky. Tsy telo izany fa efatra. Ary maro ankoatr'izay. Ataovy 13 dia amin'izay tafiditra ato. Itaosy koa Inona no tsy atao 25 fa inona no atao 13 fotsiny? Ka 13 ny ny hitakitaka eto aloha izany izao. Misy amin'ny faritra aza ange efa 23 zany. Ha? Ho lasa 25 ny farany. Vary tsy mifody. Vary tsy mifody. Ah. Ah, dia ahoana izay? Ahoana izay? Allo, allo i Honorana i Francis nanazava azy. Vary tsy miverina ty kabara amin'izay nefa koa vary hetraketrahin'ny fody mbola ao daholo izay. Resaka lava izay ry havana. Resaka lava mihitsy izay fa izay tokony ho masahintsika dia ny momba an'io vary io. Ny mampatezitra indraindray dia ny fiadian'ny olona varotra amin'ny hampihenana ny vidim-bary. Raha miainga avy eny amin'ny tantsaha izy dia mba mieritrereta tompoko fa fahasahiranana be ange vao tonga eo am-bilianao iny vary iny any Na ny any tsaha fikarakarana any, an'iny ny fambolena fotsiny any ary, ambanivohitra manao any e. an- rehefa manao mamboly vary tsinona, tsy maintsy atao aloha ny Maro ny zavatra atao e. Fafy. Fa voalohany aloha zany azahoana le voany Tany ahafahana- ketsa aloha. Aha, Dia ahafahana efa manao- voafantina mialoha ny masomboly, ny vary atao masomboly. masomboly zany. Ah, Mamafy ah. an'iny aloha dia avy eo Mamafy mamboly an'iny rehefa avy eo. eo. Ary ny fambolena an'iny dia izao, rehefa ambolena am'zay zany le izy an dia manaja an'le hoe atao ketsa linina sa atao vararaka sa atao inona sa atao inona. Misy Sa karazana ketsa biby be le maroanaka. izy. Dia Voly atao vary am'zay le izy. maroanaka manko. Fa Tsy azonareo an-tsaina ny fijalian'ny tantsaha ao anatin'ny mamboly an'iny vary iny. Izy miroboka ao anatin'ny rano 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 sy ny vary mifangaro ao iny. Tsy mampaninona Ary azy ny intsony tantsaha rehefa zatra izy. Ein, a- ary Wa, isika ianao zany aty dia an-drenivohitra no isika tsy anie dia zatra. izao e, ny tantsaha rehefa mamboly an'iny vary iny izy, jereo fa izy fa tsy mba mandeha mivoaka ny WC izany mihitsy. Tsy mba mandeha hoe andeha andeha hipipi hozy izy dia na izy mandeha manala ireny. Eo am-panetsana Fa eo eo izy. am-panetsana dia efa alefany ao iny. Fa ny kaka ihany no miala eo izy. Nefa anie Ny pipi na ny amany dia acide kokoa noho ny kaka. Fa ny kaka zany misy zezika kokoa. Io mahatonga ny hoe hum zezika. Ka noho izany ianareo tsy mihinam-bary sy sisa zany, azonareo an-tsaina hoe avy aiza no nanaovan'ny tantsaha ny vary misy zezika. Ah tsisy zezika ka! Fa misy an'ilay acide avy aty amin'ny vatan'olombelona iny. Mafana zao an satria Midika ange izany filazan'i se azy izany ry zanako lahy fa hoe fa hoe ny tantsaha rehetra dia manao an'izany e! Eny Tsia, dada hoe. ny sasany ihany na vitsivitsy fa tsy izy rehetra Aza aseho mihitsy sahy aloha. ah, ny lalana ny tsy asiany ratsy ange hoy ny fahendren-drazana dia ny hiverenana e! Fa Ka ty matsiro ale le izy rehetrarehetra sy zany raha anetsana ohatr'izany ihany e! rehetrarehetra ty Zany mihitsy no fanaovana an'io ka! amelana asidra daholo e! Ah iza kosa e! Sasany efa tsy afa-manoatra intsony fa dia efa eo, miketsa amina valo vavy, tsy aketsika eo fa dia eo tokoa dia manetsa tokoa dia tsy aketsika tokoa dia eo izy eo, izy rahateo moa tsy mikilaoty dia tonga dia miraraka fotsiny ilay izy dia izay, ka zavatra hafa iny fa tsy hoe ny tantsaha rehetra akory manao an'izay fa ny tian-kambara, Fa tantsaha tsy izao tsy mbola ny manao an'izany zao, tian-kambara dia ny hoe na ireny omby ilay manosy maro ireny izy loatra ny fahasahiranana sy ny asa mafy, io miondrika manetsa io ange ka tsy zakan'io valahanao io e, manetsa fotsiny teneniko a. Io asa tany mampikipa, mampiempaka, mampiempaka ny felatanany nge ka mbola hafa koa e! Ny miaritra tanin'andro sy hatsiaka araka ny voatenin'i Baronne teo, mafy ange io e! Ka raha ny vidim-bary izay tsy maintsy miakatra arakaraka ny filetsena na fidinan'ny sandam-bola malagasy, Tsy tokony mihitsy ity fombafombantsika ity miady varotra any an-tsaha any amin'ny tantsaha any hoe ataovy an'izao ny vary akotronareo e, ataovy an'izao ny daba e, ataovy an'izao ny kilao e. Mafy nge vao nahavita an'io nahavokatra an'io izy e. Ka tsy dia mety amiko loatra ny miady Raha varotra tena hoe fa. miady varotra any moa izy a, ka alefany mora rehefa miakatra aty, Izy tsy fetsy no maninona ianao, fa fantany izy masonkarena lany teo. alainy foana le lavaka be eo e. Aha. Onerany amin'ny vidiny iny dia efa mafy. Izy ange ka tsy ohatrantsika aty an-drenivohitra ka hoe maka tombony be e. Zara izy raha mahazo ariary dimy isan-kilao raha tombanana ny fandaniana laniny tamin'ny fambolem-bary iny. Fa isika aty ampidi-, raha miteny izy izao manao hoe 500 ny kilao. Kilaon'ny vary akotry io a. Tokony Ianao hisy- mbola mahita miady hevitra hoe ataovy 300. Malalà menatra tompoko fa Tokony tsy asiana ianao no politika miaritra ny mafy ambary. amin'io a. Asiana politika ambary mihitsy. Ny eo aloha voalohany fampifanana ny tantsaha. Marina fa misy ny coopérative a. Ny coopérative ireny dia anisan'ny mampianatra ny tantsaha anankiray a, mba hisian'ny fivoarana. Izany hoe raha mamboly iray hectare izy ka mahazo efatra taonina dia misy ny fiofanana mba iray hectare mba miakatra ho enin-taonina na fito taonina. Nefany a, ilay ny olona mpihinam-bary ihany koa fa mibetsaka. Ny zava-misy Fa hoe ny isika efa tany mibetsaka e. ambolena kosa Fa ny nefa tany a, mi- mihena. mihamanahirana ny Ary- hahazoana maromaro ary- satria misy mpangoro-tany sy mpangala-tany. Aha, ah, iny tsy idiriko le mpangala-tany io fa sarotra be io. Misy mpibahana fotsiny izao. Ah, eny, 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 vatana eny, Ah, mambava ah, an'izay ao fa de dia hoe eo tsy atao eny lay- ihany. lay tanimbary de misy ilay avy aty an-tanety zany satria ny fikokoka ny tany lay ava- rehefa avy zany ny orana Kao- de ny fikaon'ny ny fikaon'ny- riaka. ny kaokaon-driaka zany Ny lay avy aty fikaon'ny amin'ny riaka hoe. lasa manesina le tanimbary aty amin'ny Zay mbola rano asa aty. mbola mbola amboly asa zay. be koa nefa zany Ny Ary io tany- fanorenana tatatra sy tari-drano mbola Ary io hafa koa. tanimbary io- Fifanarahana amin'ny fizaran-drano mbola ary io tanimbary io rehefa henjana ambony be de tsy maintsy ampidinina inona fomba nampidinina azy ny fanamboarana biriky eo amin'io tany io satria mba Fanaovana voly avotra. fa mba mahidina zany mba hitovy hitovy rindra amin'ny tany rehetra zany ilay tanimbary eo Ay, mba ay, ahafahan'ny ay, rano miditra kokoa nefa ny zao zavatra iainantsika rehetra zao de simba tanteraka ny tanimbary rehetra rehetra ary kely Ary efa mihemanta ny tany. eh. Ah, de efa misy Satria kely, kely, foana ny kely, kely. dilirinao isan-taona fa tsy mba avela izy mba hiala sasatra. Ah, de ny eo am'izay ny hoe vita ny voly vary miakatra miakatra tanety atao tonta Hmm. manao tonta fanaovana tonta iny mbola resaka hafa koa iny mbola mila fitaovana be dia be Nareo any misy olona Ambatondrazaka be dia mipay be an'izay. ary ary ny fijinjana ny vary koa mbola mila olona ma- ampiasaina manao an'io Fanakaramana raha olona avy any tadidinareo Betsileo anie rangahy mandidy ny olona vary avy any any Antsirabe Ambatondrazaka. mandeha makany mandeha manao an'io Farany satria teo ny hita tsy tamin'ny hoe ampy. Antsirabe dia Tsy nasaina ampy. nanao barrière Ah, sanitaire ah, mihitsy nanao aloha. an'le fombafomba rehetrarehetra iny zany rehetrarehetra zany zany asa be dia be ao anatin'io tonga le tantsaha mampiakatra ny Henjana vary ny vidim-bary mivarotra ny tompoko vary raha tombanana amin'ny mbola fahasahirananao. misy ireo mpanelanelana Mhm, ny mpanelanelana amin'ny teny va- amin'ny teny vahiny antsointsika hoe Mpijirika, collecteur mpijirika milaza amin'ny malagasy azy. collecteur mbola miady varotra hidinan'io vidim-bary io any amin-drareo any ka eo zany Mba ahafahany misy- le mivarotra lafo anefa. subvention Ahin, izy hivarotra lafo nefa rehefa avy eo e ka ny olona kosa ny hivarotra aloha aza adino tsy maintsy mitady tombony izy e tsisy any olona anao vente Eny à oa, perte fa zany kosa mitangana aloha e be ny le tombony alainy. Eny oa fa gazay aloha izy io tsy maintsy ny olona zany tsy hanao vente à perte zany mihitsy e tsy maintsy mitady tombony ho anazy izy raha tsisy tombontsoa anaovana an'io de ajanony io Mivoaka iny. mivoaka Aleoko voaka voaka fetsifetsena vente à ny entana perte e. tiana raha Voaka faty antoka io fa tsy perte Voaka au faty noir antoka na ary e. perte bleu. Eny, raha ihany zany e Eny ary, eny ary. mahazo aina be ny olona very a Mpanakanto mamboly vary. Ah, zany hoe ny- ohatran'ny anay aloha zao raha hoe misy vary maniry any a. Na any Ambatondrazaka na any Andramasina Ambohimiadana misy vary maniry any. Olona no manao an'ilay izy. Ny tena zany tsy Maka afaka olona ampaham-bokatra dia mijery fotsiny. an'ilay izy. Dia rehefa avy eo misy ampaham-bokatra omen'ilay olona alefa avy any. Ka misy fiteninareo zay eto hoe ino moa lahy te-havian-jezika? Hafahafa be le hoe zezika. Ino moa lahy ty havian'ny zezika? Zany hoe raha fa dinihana ny momba ny vary, ankoatra ny maha hoe vary, vary sy ny fambolena azy sy ny vary any anay malagasy, dia ny Hiram-boabolina. vidin'ny vary, araka ilay voalazan'ny misy namana teo nitovy hevitra amiko hoe ny vidin'ny vary satria manafatra vary. Hmm? Milaza foana ny fanjakana hatrizay fanjakana rehetrarehetra nandalo. Nisy nanafatra kely, nisy nanafatra betsaka aloha e. Fa dia hoe mila vary afarana tsika. Fa any ho any eto Madagasikara misy vary tsisy mividy foana. Dia Izy raha tolo-kevitra ohatra tsara misy zany ezaka, Rakoto. raha misy ezaka hitako fa za mety tsy nahita fa mety nisy hoe ny fanatsarana ny fanangonana an'iny ho andeha eny amin'ny tsena fa ny fomba fanaovana ny interventionnisme koa manko amin'ny resaka vidim-bary tsy tena faran'izay tsara izay amin'ny lafiny hoe ho jerena ny vidin'ny vary eny amin'ny efa mpiantoka ange efa mpiantoka raha vao eny amin'ny tsena lehibe izany hoe efa nandalo mpijirika anankiroa vao tonga eny amin'ny tsena lehibe fa ny vidiny dia tsy afaka mihitsy ny tantsaha mamboly miteny hoe ho tazoninay ny anay rehefa tsy vidinareo amin'ny vidiny tahaka an'izao Ny tany amin'ny faritra loatra dia tadidiko nisy fotoana nataony tahaka ny banky ny fitehirizam-bary dia ataony anaty angara ny vary izay tsy hivarotra. Dia ny fanjakana rehefa avy eo nanafatra. Tsy haiko Nanambitamby. na iza na iza fanjakana nanangana tanana izay fanjakana nanao an'izay mety ho nangan-tanana daholo. Satria ilay vary subventionné ilay hafarana amin'ny ankapobeny azon'ny fanjakana tenenina amin'izay na zaraina na amidy na ny karazany sy ny sisa tsy haiko. Eo amin'izay lafiny izay izany dia nisy ny comptoir-mbary sy ny sisa misy ny mahay azy ange. Firy ny vary vokatra eto Madagasikara? Firy ny vary ilain'ny olona hohanina? Dia voalaza foana fa mila manafatra vary foana tsika. Efa ela izay, efa ela izay, efa ela izay a! Nefa isika mikiry milaza fa hoe vary ihany ny anay Malagasy a! Tsy niara-niady izany ny rehetrarehetra hahatonga ny vary ho mba metimety eo amin'ny resa-bidiny a! Dia amin'izay ny any am-bilanin'olona no miha-lafo ny niafarany izany. Kanefa ny tantsaha mbola tsy mahazo afa-tsy ny 500, 600 ny vary akotry. Eo amin'izay lafiny izay izany dia lasa reraka ilay tantsaha, dia rehefa mitazona an'ilay fomba izy, izay no mahatonga an'ilay izay e. Mahafinaritra izay resa-bary izay an! Ny resaka mpijirika, ny resaka mpanelanelana, ny resaka collecteur, ny resaka vidim-bary, ny resaka fanafarana vary, importation, ahafahan'ny olona mihinana, mihinana. Nefa ny tantsaha mamboly an, tadidintsika ny olana amin'ny resaka hoe vary tany Alaotra sy ny sisa, Nisy structure napetraka ihany kanefa moa eh, manaraka miresaka an'izay fa mba hiresaka kely le sao dia resahako izao ny cabaret amin'ny asabotsy a. Misy fanamarihana anankiray hoe ao amin'ny Piment Café izany ilay cabaret fihomehezana sy hirahira miaraka amin'i Gothlieb sy ny namany mitendry. Ray ilay mpitendry dia amin'ny sabotsy manomboka dimy izy io. Misy olona moa miresaka ato anatin'ny Facebook sy mitelefaonina hoe ao ve tsy efa feno sy ny sisa Hoy aho mantsy an'ireny olona ireny hoe raha ohatra ianao miteny fa feno kanefa ianao kosa tsy miantso manontany hoe sao dia mbola misy toerana dia dia tsy maninona satria tena misy tokoa ny olona tena misy tokoa ny olona tsy tonga izy Satria izy miahiahy io ve tsy efa ho feno? Tena noferana moa araka ny endrika atao amin'ny fitandremana ny toerana. Ny fampisehoana hatsikana moa izany dia tsy misy hoe hitsangana handihy hoe hanao kabs na hihirahira sy ny sisa. Ny afisy sy ny famandrihan-toerana efa azontsika jerena izany amin'ny numéro ao anatin'ny dokambarotra. Ny numéro hitantsika ao anatin'ny Facebook misy ny dokambarotra. Dia mbola hitanareo aho e! Hitanay tsara amin'ilay Dia mitovy amin'ny satroka dimy isika e! manomboka izy io Dia an. mitovy akanjo koa samy menamena. Ilay hirahira dia hira mampime, misy hirahira tena mahafinaritra. Ny hatsikana dia averina jerena hatrany ihany satria efa ela ny arafesina. Dia hoe ity indray eto tadidy tapaka, ity indray eto tadidy tapaka ary misy zavatra vaovao ihany koa miankina amin'ny feeling sy ny inspiraka io. Ka dia manasa antsika ny famandrihan-toerana sy ny fijerena ny toerana efa azontsika atao amin'ny Piment Café sy amin'ny numéro Piment Café izay mety mba mba jereo rangaha na alefako amin'ny sms fa tsy hitako eto izy amin'ilay hitanareo ilay teknikana fanaovako mivantana tsy hitako ny nankaiza aiza ny hita mbola hitanareo ve ny sariko izao? Mbola hita tsara mihitsy. Ah eh dia hiresaka ny resaka baolina moa izany mandrapatonga an'ilay numéro vetivety fotsiny an, ny resaka baolina ny momba ny Barea e. Tena am-pitiavana be ny itenenana hoe faniriana no hahalasa lavitra ny Barea a! Fantatritsika amin'izao fa tsy hoe mandeha ho azy akory ny fiainan'ny federasiona amin'ny Malagasy ny baolina kitra sy ny resaka baolina kitra malagasy a! Ny fanantenana sy ny faniriana dia hisy ny match de préparation, ny fanantenana sy ny faniriana dia hisy ny ny resaka lalao ahafahantsika miakatra mandeha mankany amin'ny resaka can sy mandeha mankany amin'ny coupe du monde tsisy ahatahorana. Mondial. Omena antsika ny numéro na réservation azafady, 034 04 032 74, 034 04 032 74. Tsara ihany manao famandrihana mialoha tokoa aloha izany satria dia anisan'ny toerana mahafatifaty mahafinaritra hanaovana ny fampisehoana tahaka an'io ny ao amin'ny Piment Café ka dia Mankalaza tompoko misaotra betsaka indrindra. Ny fanontaniana no manohy an'ilay resaka vary hoe moa ve tsy mety tompoko ny hoe mametra ny vola mivoaka any Madagasikara fa tsy mametra kosa ny fidiran'ny vola avy any ivelany amin'ny resaka vary ihany satria izao raha ny varintsika eto izay voatenintsika teo a nisy niteny an'izay asa na i Baronina na i Goty niteny an'izay manao hoe ny varintsika eto aza ange ka Any ambanivohitra be any ka tsy tafavoaka e! Fa maninona tsy izay no ezaka atao, tsy tahaka izay ndeha hividy vary avy any ivelany. Dia mba ny vary ny tantsaha eto no Le tsy vidian'ny tafavoaka fanjakana misy ohatra. miresaka manko eto hoe resaka lalana raha vita zany ny lalana Ny de lalana hono lasa olana e. mora Ka ny ny olona ange lalana hoe tsy azo voan'ny hohanina e. lasa Nisy mora ny taloha le voan'ny antsoina hoe vary io Sempa. zany. Sympa le fanjakana mihitsy no mandrindra ny Ny ahy, ny ahy vary ankoatran'ilay sy ny lalana sy sisa fivarotana. fotsiny, maninona ny fanjakana raha midina any ifotony manao karazana hoe ny ny fanjakana no collecteur an'ilay vary rehetrarehetra Zany anie manerana hoa an'i ny fisian'ny Madagasikara. Sympa tamin'izany fotoana e. Ahin. Ya 30 Sympa, ry taona lasa, Silaka sy 40 ny taona sisa sy lasa. sisa ireny, Ah. ry Simia, fa zany hoe amin'izao fotoana izao ny fanjakana mihitsy mandeha midina isaky ny. faritra rehetra rehetra mandeha manangona ny vary rehetra rehetra any ampiakarina na manao système ohatran'ny hoe isaky ny faritra anankiray, isaky ny renivohi-paritany anankiray na isaky ny région anankiray dia asiana silo. Izany hoe toeram-panangonana an'ireo vokatra vary. Sompitra iombonana, sompitra be iombonana ny isaky ny Isaky ny faritra hoa, na kaominina io na na région na tsy fantatro izay anaovana azy eo. Fa izany hoe raha ny tsara aloha izany tena farak'izay akaiky indrindra dia isaky ny commune ihany. Eo izany, izany hoe ny vary rehetra avy any amin'ny faritra rehetra izany tonga tonga ao daholo. Ary ny fanjakana no mividy ny vary. Zay. Rehefa ny fanjakana mividy ny vary izany hoe misy subvention mivantana mankany amin'ny tantsaha amin'ny vidiny iny Dia iny tombony iny avy eo no ahafahany mamboly mampiakatra ny vokatra rehefa avy eo ary ahafahana amin'ny Tsara be izay tolo-kevitra izay. Hazoto mamboly nge ny tantsaha amin'izay e. Aha. Satria ilay fanakiviana koa anie ilay izy anie ilay olona tsotra tsy miankina mividy an'ilay vary no mahatonga ny vidim-bary miakatra anie. Tsy any ka lasa lasa ohatran'ny hoe miandry ny fanjakana isika. Ka ny fanjakana anie no tokony hikarakara ilay vidim-bary. Tsia. Tsy ny fanjakana intsony tsy mahakarakara satria tsy ny fanjakana tsy hita hoe Maninona aiza e, rehefa koa nge raha andraikitra ambara anatin'ilay hoe izy. ny tsy miankina sy ny fanjakana miara-miasa amin'izay zavatra izay Aha. ka tsy handeha fotsiny 3P, any amin'ny 3P, mandeha ila. partenariat privé public. PPP, PPP. Ah, fa raha izay kosa misy fanontaniana hoy aho dia mahafantatra izay akaiky vilany feno arina amin'izay resaka navoaka izay indrindra fa ny ministeran'ny varotra, ministeran'ny tontolo ambanivohitra sy ny fambolena mahalala izy fa dia tolo-kevitra ary tolo-kevitra tsy tonga dia natao hoe tanteraho hoy aho hoe fanontaniana. Ka izay mantsy ilay hoe rehefa nanao an'ilay somotra ilay mpitondra teo. Inona marina moa tena tombotsoa ho an'ny tantsaha tamin'io resaka somotra io? Ka isaky ny misy zavatra tombony ohatr'ireny mivantana nge, anie hetsika iny e. atao ohatr'ireny anie, misy mpanararaotra foana, mpangorom-bola, mpitango ao ambadimbadika eo e. Dia izay nge no nampirodana an'ilay Sympa e. Nisy koa ilay politika hoe avelao amin'izay tsy hiditra be loatra ny fanjakana nanomboka taty amin'ny taona 80 tenatenan'ny taona 80 teo. Dia tantara nisy izany fa nareo angamba mbola tsy teraka tamin'izany. Eny e, mety mbola tsy fantatra ary hoe amboarina akory raha tamin'izany. Fa mbola hazakazaka be fa Mitsiry, mitsiry, mitsiry mihitsy satria tiako ilay izy. Ah, ah, manohy an'ilay resaka vary. Le PPP moa izany io tsy inona raha fambolem-bary ilay izy dia paysan mpamboly mpamokatra. Ary mpanakanto. Fa misy ny 5P a. Ah, tena haka ohatra anankiray tsika, ohatra fantatritsika amin'izao fotoana izao a. Fa eny am-bilian'ny olona any Europe, Allemagne, France, Angleterre sy ny sisa dia misy haricots verts naniry tany Soavinandriana. Hum? Hum, Raha voatabia maniry n'Analavory. tao Soavinandriana io ny asabotsy dia mety ho hanin'ny olona any Frantsa io amin'ny alarobia. Ohatra izay ilay teneniko izay a. Ny amin'izao moa misy corona sy ny transport manahirana sy ny sisa tsy fantatro. Tsy afenina izany fa misy ireo orinasa tahaka ny Ecofruit, Socota sy ny sisa izay manangona an'ireo legioma ireo. ary mampiasa ny fomba raitra indrindra izay matoa misy fotodrafitrasa tonga eto amintsika izany azontsika atao ny mijery ohatrohatr'izao izany ny fanaovana azy. Io ilay hoe en amont sy en aval izany io. Izany hoe manomboka any amin'ny tantsaha mamboly hatramin'ny resaka fanangonana, ny fanomezana ilay hoe avaloir tokony famoahana boky ireny ilay hoe avaloir izany na ohatran'ny hoe misy vola avance omena izany ahafahany manao an'ilay masomboly sy ilay mamboly an'ilay izy sy ny vola azony rehefa miakatra ilay izy dia alain'ny camion ilay izy Dia azony eo ny vola, dia tonga ny camion any amin'ny usine, dia amboarina ilay izy, dia lasa ilay izy, tonga any amin'ny mpivarotra any ilay izy, dia tonga dia hohanin'ilay olona ilay izy. Vo- somary voafehy izay zavatra izay. Za tena mahita mihitsy hoe io ohatra anankiray amina karazana orinasa mpanondrana io, azontsika eritreretina sy resahana io. Fa nahoana moa tsika izany no bitro voalavon'ampondra? Tsy afaka mba hanao zavatra tahaka an'izany satria raha io le fanangonana ohatran'ny hoe haricots verts sy ohatran'izany io izao, camion tena tonga amin'ny lalana rehetra triple pont, triple pont, ouais, mazava ho azy fa sarosarotra izany. Le pont Ok ou a, la pont? ohatra izay raisiko izay hoe eto Madagasikara misy karazana fanangonam-bokatra mahafehy tsara an'izany ary tena mahatonga ny tantsaha mahazo ny vola tena tokony hahafahany mivoatra, izay tsy hivoatra andeha hanao internet sy tablette izy anie fa ao anatin'ny zavatra tiany izy no mivoatra. Fa mahafinaritra zay, bisikileta, moto dia trano kely mahafinaritra. Ok, misaotra betsaka e! Mankasitraka e! Ny agenda moa efa voateny teo fa Efa Baronne agenda ohatra tsika izao. manana agenda anankiray Baronne. Agenda amin'ny sabotsy izao etsy amin'ny Baravonjy, fety be miaraka aminay, miaraka amin'ny soa ny fiarahantsika! Manomboka amin'ny efatra ora hariva etsy amin'ny Tanjombato eo ampitan'ilay mpivarotra malaza be misy hoe liantsoa zay eo akaikiny eo de eo ampita eo le izy. Eo Tanjombato zany dia manomboka amin'ny efatr'ora misy loka be dia be ho zaraina ao an, ary dia tongava dia manasa antsika dia hiara-hifety indray tsika zany aloha mandritra ity volana oktobra ity, io ilay antsointsika hoe Oktoberfest. Eny, nandray fankasitrahana ny mpanaraka rivotra, mpihaino rivotra rehetra rehetra. Misy olona vitsivitsy kely, ohatra ny hoe Maman Jessica Fafara izao any ivelany any, Andry sy Kaza, manokom-patanana ho an'ny Any fianakaviana sy ny ivelany mba lazao mpanaraka. mihitsy ilay firenena hisy iny. Tsy haiko. Ay, ay. Tsy tsy Sainte Marie izany. Ao Sady Sainte Marie manokom-patanana izany. antsika izy, Sainte Marie, manokom-patanana Nosy Be, ny Nosy Ranja, famille aty Nosy izany dia Lonjo. ho an-dry Anita ireny koa, mpanaraka Anita. rivotra tsy tapaka koa zareo. Eh, kopakopa-tanana Anita a. Ankasitrahana Any Frantsa foana. ianao maheno tsara an'izao fandaharana izao Ankasitrahana ianao. koa ireny nanome hevitra sasany sy nanoronoro aiza ny fasan'ny Kotofe- Kotofetsy Fasan-dRainiaro. Maka. Be dia Kotofetsy be rehefa Maka hono. manaraka ilay commentaire ianao dia be dia be ny tena hoe miresaka isika izany. Fa mba andefaso an'ilay vary ilay avy any ananona ry reto. Ilay vary manitra. Ilay avy any ma- vary manitra. Za zany mba tena Ao te hanandrana mihitsy aho zany e. Maroantsetra, ao Antalaha, any Antsiranana, Ambilobe, samy misy azy avokoa. Raha raha ohatra hoe raha ohatra hoe misy anona dia mba mba te za zany mba te hanandrana mihitsy satria mba hoe manao inona marina tena maha spécial an'ilay izy satria misy miantso koa zany téléphone tsy mbola Ohatran'ireny fofona déodorant ireny ilay izy Baronne. Ilay fofon'ilay vary ve mbola tsy heno se? Mbola tsy Ohatran'ireny naheno mihitsy fofona aho an. déodorant ireny. Ny anahy zao ilay varina varina tsira Resaka ny ilay varina tsira be zao misy ilay vary bota ilay vary bota manitra ireny an. Ao Misy Antsirabe fofona. ao, ohatran'ny vary ronono izay ny fiantsoan-dry zareo azy. Fa Ohatran'ny- milay izany an. Ohatra misy Miaraka- fofona ovy. Ah, ah, tsisy fofona ovy kosa aloha e. Izy anao Tena Antsirabe. boky Fa hoe sipan'ny Antsirabe zany dia fofo- misy fofon'ovy daholo. Dia manao izany sipan'Ambatondrazaka tondro maina. Ma- Misy besisika fofona ahoana? besisika. Marary kosa ny fonay a. Reo sipa Antsirabe Mahajanga, atao ny lako. sipa Ma- fofona masikita be. Fa zay, raha Tamatave, manakaiky port. Misy tsy misy mihitsy ilay izy a. Fofon-tseranana PORT, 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 Fofona Ndray port, bord, fa zay port. tsy niteny. Fofon-tseranana hoe fa aza atao an'izany port zany. Satria moa raha vao atao amin'ny teny gasy hoe fofon Tseranana. tseranana. Manahirana be mihitsy ilay ilay port no tena Seranana, nanohizana azy. Seranan-tsambo ange io fa fa teny frantsay izany port izany. Ny resaka Ay, ay, am- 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 amarako azy Lazao, fotsiny. lazao, Amarako azy lazao, fotsiny lazao dia izao. dia mbola tsy voatery Raha teo. mahakasika an'ity resaka vary ity mbola lava be ny azo resahana fa raha tena tiana hisy ny fampandrosoana satria tsika dia midradradradra an'izany foana. 180 ny Malagasy tantsaha. Noho izany, karakarao ny tantsaha hisian'ny fampandrosoana arakaraky ny anondranantsika satria tsika manafatra, raha tsika indray no manafatra nefa tsika ary manana tany Tokony ho izy mamboly be, isika manondrana tokony ho vary. izy, Ah. isika no manondrana ny Inde sy any Vietnam sy ny sisa ka rehefa tonga any amin'izay tsika hoe ireo tantsaha ireo no tafita dia tsisy dikany fa tafita daholo tsika mianakavy Fa iza ny vita antony tsy hahatongavana satria na amin'izany ny aloha? vidim-bary sy ny sisa sy ny cours ny change sy ny économie sy ny sisa milamina tsara tsika amin'izay. Manao master mix aho raha miposa. Eh, azoko atao tsara mihitsy an, satria ity eto akaikiko eto ity ny ahodikodina, hay afaka manao mihitsy aho fa Fa tsy izay bory. DJ Zainbory, Master Mix and Justin. Zay vao omeo alalana fa ataoko tokoa nge rehefa asainareo ataoko. Ay, ka mba mahay Voaka amizay ny hira ndray bozy. Tsy misy no terena ny. Ndray bozy ataovy kely hoe RDJ Steam. RDJ Steam. RDJs. Misy fofon'ovy be mihitsy zany fomba fiteny Raimbozy indray izy zany. Satria vakina Tsy ino moa lahy ny ny resaka fa ity resaka Aleo vary ity a. tokatokavantsika Raimbozy amin'izay tsy miakatra vidin'ovy e. Ny vidina ovy any Antsirabe misy 500 ny kilao a. Dia misy ovy lo fotsiny eo am-pitoerana eo, maimbo ireny ovy ireny rehefa lo a, masiso, membo, mavingitry, da Ary manomboka membo. izao zany ka rehefa mana- manakantana Satria tsy manakantana mivoaka, tsy Antsirabe tafavoaka ilay miakatra ny vokatra. fofon'ovy izany. Ovy lo iny a, fa raha ovy tena tsara tsara masaka, potserin'ny reniny, hay tsara matsiro, asiana dobera, doberan'omby ireny fa tsy dobera ilay margarine, oay! Matsiro, asio sira na ataovy siramamy fa Ka izay izay itiavanao mihitsy azy. mantsy. Tsy iny moa lahy fa Oay. ty resaka vary ity zany hoe na ny fampianarana ny olona any ambanivohitra satria izay foana ange ny olona ny resaka fampianarana, ny EPP sy ny sisa sy ny sisa. Izany hoe ny ankizy any an-tsaha, any ambanivohitra dia efa atoro dieny mialoha hoe inona ny tanjonao. Te ho tantsaha ianao, asio fianarana manokana momba ny agronomie any amin'ny. Tokony ho izany ange ny Malagasy. Any mbola kely mihitsy Lanja zany izy e. amin'izay mba maniry ny ankizy hoe zao no tiako atao. Miompana Hoe za kokoa tompoko dia amin'izay. hiompana amin'ny resaka Fa rehefa tsy fambolena misy fotsiny lanja aho. io tsy manan-toerana tsy. Vantany vao manontany ianao inona ny asa ataonao raha tsy zay ka tafita amin'ny fianarana ianao, hôtesse hoy ny vehivavy, Zay. ingénieur, Docteur. informaticien, oui oui oui. Ah, mbola misy koa ka? Ah, magnano Fa business. Roa ao Sage-femme. anatin'ny zato ny hitako manao hoe anao mpamboly. Ao ary e. Izy e. Eo, Efa maraparany fa dia tsika rahampitso efa indray farany ary. mihitsy moa zany dia. Rahampitso indray Tsy moa lany avy indray Veloma fa daholo. Mandra-peo. Efa veloma daholo rahampitso indray. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Orange. Galana.